Halleluja. Dia faly indray miarabantsika rehetrarehetra amin'ny androandroany ity. Fifaliana no iarabanantsika rehetrarehetra amin'ny androany ity natratra izao andro mahafinaritra be izao. Andro mahafinaritra be mihitsy ry havana malala. Andro mahory ho an'ny olona rehetrarehetra ary mampitaraina ny olona rehetrarehetra. Mahatonga ny olona te hitrotra, te higrevy ny olona. Tena te hanao zavatra mafy mihitsy ny olona satria ny olona mahatsiaro hoe ory. Mahatsiaro mihitsy ny olona hoe tena mandalo ady, mandalo fahoriana. Hidina ao anatina trano confiné indray tsika izao aty amin'ny Frantsa dia tsy mampiadana ny olona izany, mampijaly ny olona izany ary tsy tian'ny olona mihitsy rehefa izy ny fefezina ry havana malala dia te hitrotra ny olona. Fa ho antsika manokana, ho anay manokana sy izaho mihitsy fa tsika rehetra izay tonga eto amin'ny androany ity dia tena angalantsika tsirony mihitsy izany confinement izany. Halleluja. Tena angalantsika tsirony satria na confiné tsika na tsy confiné, halleluja, tsika ry havana efa an'i Jesosy. Ary izao andro izao efa natokantsika ho an'Andriamanitra foana izao. Ny fitadiavantsika an'Andriamanitra tsy avelantsika ho confiné ry havana. Tsy avelantsika ho voafarotry ny confinement. Ny tena marina ao anaty confinement tsika vao maika tsika tena manam-potoana tsara hivavahana. Ianao nge havana tokony hisaotra an'Andriamanitra ianao e. Tokony hisaotra an'Andriamanitra ary tena Andriamanitra dia milaza manao hoe zavatra rehetra dia miara-miasa hasoa izay tia an'Andriamanitra. Ninona izany zavatra mietsika eo amin'ny tontolonao, eo amin'ny tontolo misy anao, eo amin'ny fiarahamonina sy eo amin'ny firenena misy anao dia izao foana ataovy ao an-tsainao. Miara-miasa ny zavatra rehetra ireny hasoa raha tia an'Andriamanitra ianao. Dia mahasoa anao ny zavatra rehetra misy. Mahasoa ny ara-panahinao ny confinement. Mahasoa ry havana malala ny fiainanao, ny fibohana satria ahafahanao manana fotoana indray hikolokoloana ny ara-panahinao. Misy olona nge havana tsy hivavaka mihitsy, tsy hita hivavaka mihitsy raha tsy terena
tenao anatina fiboana tahaka an'izao e fa tsika lava efa fiainana zany na nisy ny confinement na tsy nisy ny confinement tsika efa teto foana isaky ny sabata ohatr'izao efa mivavaka eto foana tsika alleloia mitady an'Andriamanitra isan'andro zany raha teteny aminao loza izy ianao hoe mihiboka Jesosy aloha za mba hijerijery kely fandarana indray tsy maninona zany faly zay mandray anao eto faly zay ary manona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsy saray avy zay tonga eto androany faly zay ry havana faly koa Jesosy mahita aminao tonga eto indray alleloia mety nisy olona tany amin'ny confinement tamin'ny volana marsa no hita teto farany dia mety andranindray vao hita tsy maninona zany ry havana malala aoko fantatra fa tena tian'Andriamanitra ianao matotonga eto alleloia na firy volana ianao zay tsy hitanay teto na firy taona fa tonga eto ianao androany dia aoko fantatra misy Andriamanitra mbola miantso anao misy Andriamanitra mbola miala nenina aminao misy Andriamanitra mbola tsy afa-po mbola tianao zavatra foana eo amin'ny fiainanao tsy avelany mihitsy ianao fisaky misy occasion ahafahany mampody anao dia ampidiny ianao zany angery ny fitiavan'Andriamanitra antsika zany mahatonga antsika tsy amela zao andro andalo fotsiny antsika androany tonga eto tsika ry havana hitady an'Andriamanitra tonga eto tsika ry havana hivavaka tonga eto tsika za mangataka anao mihitsy androany hitsahatra tsika androany hitsahatra atsaharo ny zavatra rehetra raha misy zavatra azonao ampandeferina dia ampandeferina fa fotoana zao hiazaka zahanao ry havana malala hitadiavanao an'Andriamanitra mba fantatrao ve fa amin'izao andro iainantsika zao nge ry havana tahaka ny marionnette nge tsika ry havana malala misy tanana anankiray tena mibaiko atsika mibaiko tsy maintsy tapenana ny orona fa raha tsy zany dia mandovola rivotra nomen'Andriamanitra atsika nomen'Andriamanitra atsika ny rivotra afahantsika miaina fa amin'izao fotoana izao na dia zany rivotra zany aza seny dia vola tapenana ny orontsika ry havana tsy afaka hiainana zany rivotra mahafinaritra nomeny raintsika zany misy tanana mibaiko atsika aho ary ny olona maro tsy tonga saina amin'izany zavatra zany ry havana fa zahay manaitra anao foana ity fandarana ity andaotsika ho tonga saina ry havana andaotsika ho tonga saina misy hery efa tena manapatra ny fahefana eto amin'ity zao tontolo zao ity amin'izao fotoana zao misy hery tena efa maka toerana mihitsy amin'ity zao tontolo zao ity ry havana malala mbola tiany olona toerana zany hery zany satria ny olona mieritreritra fa manana hery afaka hanohitra an'izany ny olona ry havana ny olona mieritreritra hoe higrevy zay fa hiova ihany io fa za te hiteny aminao androany tsy manantena fiovana tsony ako za manokana ry havana tsy manantena tsony aho hoe ty zao tontolo zao ty mbola tsara indray raha higrevy aza ny olona na hidina an-dalambe daholo azy zao tontolo zao efa tsy zany tsony ny vaholana tsy zany tsony hitondra filaminana eto amin'ity tany ity tsy zany tsony ry havana ny ampandry ny tany ka hiverena ny fiainana mahafinaritra eto amin'ity zao tontolo zao ity tsy afaka hanova ny rivotra iananao misy aretina na higrevy azy ianao fa efa manipuleny devoly ty zao tontolo zao ity ry havana ary tratratratraina isan'andro zany blokena indray ty fandarana ty tsy maninona fa zay dia miteny fa manipuleny devoly zao tontolo zao maka fahefana izy amin'izao fotoana zao maka fahefana satana raisiny avokoa ny fahefana rehetra eo amin'ny fiainan'ny olona ry havana malala hidirany lalina mihitsy ny fiainan'ny olona amin'izao fotoana zao hidirana hatrany anatin'ny fiaina tokantranon'ny olona sy ny fiainam-pianakavian'ny olona ry havana hidirany devoly hatrany anatin'ny fifankatiavan'ny mpiaramonina sy ny mpianakavy amin'izao fotoana zao tsy azo ataony mifamangy tsy azo ataony miaraka ny mpianakavy mandeha eny amin'ny publicité isan-karazany mihitsy hoe raha tianao ny olona akaiky anao dia alaviro zany angery havana ny afafiny devoly fa ny olona tsy mety tonga saina amin'izany raha tianao ozy izy ny olona akaiky anao manalavira azy fa za manakaiky azy ry havana malala mbola tsy tonga saina ihany ve ny olona manaiky ny olona rehefa tenenina fa manao masika fa raha tsy zany dia mandovolo raha fa tratra tsy manao masika fa tsy manaiky an'Andriamanitra mihitsy ny olona miteny hoe makanesa tsy ampy anareo zany me anareo fiaina rehefa Andriamanitra miantso ny olona dia lazay ny olona fa teritery Andriamanitra
rehefa tsika ny manompo an'Andriamanitra dia teny ny olona fa ambany lalàna nareo tsy riavana zao mihitsy ny fotoana mila hijoroantsika fa manompo an'Andriamanitra tsika riavana malala tsy avelantsika ho fehezina ity zao tontolo zao ity azo ny fehezina ny olona amin'ny confinement azo ny fehezina amin'ny masika fa ny fampotsika an'Andriamanitra tsy azo ny fehezina ray dia miteny isan'andro na ho bloquena tanteraka ary zay riavana malala na ho foana ny Facebook ary zao compte-nay zao zay dia miteny tsy azo ny Facebook tsakanana ny fitiavana eo an'Andriamanitra tsy azo ny devoly confinena ny fiara-pananay tratratratrainay foana zany tsy fantatra ianao tonga eto ianao androany tsy haiko ianao hoe manahoana ny zavatra anatin'ny fonao ao fa arakaraky ny andro soa ty andro farany ty makany amin'ny fampiteny sy ny faharavana mahatonga ny olona riavana miala amin'Andriamanitra fa tsika eto hamerina anao amin'ny fahamarinana foana zay hamerina anao zay dia teny aminao hoe ty anao Jesosy riavana andaotsika hiandrandra ny lanitra amin'izay fotoana zao so dia tara loatra ianao riavana malala satroko foana hiteny eto androany satroko foana hiteny aminao fa ty anao Jesosy riavana miala nenina aminao izy ataontsika hivavaka amin'izao fotoana zao riavana malala vavaka tsika dia hiteny hoe Jesosy ty indray zahako Jesosy ty indray zah Jesosy tonga eto androany Jesosy tena feheziny devoly zao tontolo zao fa za tsy anaiky feheziny ako ny foko tsy anaiky feheziny ny fiderana riavana tsy nanaiky Paul Silas ho voagatra tany anaty fonja ny fiderana an'Andriamanitra azony ny gadraina ny vatana azony ny fehezina ny tanana matombotra aman-tanana sy ny tenda fa ny fiderana an'Andriamanitra tsy azony fehezina zany ny zavatra mahazo atsika amin'izao fotoana zao ezahany devoly fehezina fa za androany teny aminao aza manaiky fehezina ianao aza velanao fehezina devoly ny fonao tsy tia an'Andriamanitra riavana tsy manana afa-tsy ny fonao sisy ianao tsy manana afa-tsy ny feo anao sisy ianao androany ataonao ino ny fonao io entinao maka izy io atolotra ho an'izy io homenao an'iza ny feo anao riavana homenao an'iza ny tombonandro mbola havelomanao fa raha za sy ny ankonako anompo an' Jehovah izahay tsy fantatra ianao zany efa mino fa tonga eto ianao androany satria ianao koa dia anisany zany alleluia anisany hazakazaka amin'izany ianao Jesosy ndreto zay eto androany Jesosy malalo tompo tena tsy manana afa-tsy ny fona koa nge zay Andriamanitra sisy Jesosy manatona anao zay amin'izao fotoana zao dia ametraka ny zava-manahirana rehetra eo aminao fantatrao ny ahiasy ny tebiteby fantatrao Andriamanitra ohatrany na dia ny fotoana efa ampitantanana olana aza tsy misy tsony ny olana etsy andaniny efa be dia be mbola tonga koa ny olana maro samihafa Jesosy Andriamanitra efa petraka ny zavatra miokipeny sain'ny olona fa mbola tonga indray Jesosy ny zavatra hafa mitombo isan'andro Jesosy mba manana aniza moa zay Jesosy soa ihany zay fa manana anao soa ihany ary zay dia matsapy isan'andro fa sambatra zay kay manana anao Andriamanitra soa ihany zay fa mivavaka aminao soa ihany zay fa manana hoany tenaina Andriamanitra soa ihany zay fa miandrandra anao eny amin'ny rahoan'ny lanitra hampianay ny fanananay anao Jesosy ninina zavatra mety midona aminay eto amin'ity tany ity 7-20 taona ary ny zavatra fantatra dia zao efa kely sisa dia ho avy ianao indro zay ametraka aminao Jesosy ametraka aminao ametraka eo ampelantananao ny fiainanay manontolo ametraka eo ampelantananao ny momba anay rehetra zay Jesosy amin'ity androany ity ametraka eo ampelantananao ny fona izay fa tsika amin'izao fotoana zao riavana sokafo ny fonao androany sokafo indray ny fonao amin'ity androany ity mety nangatsitsika ianao tamin'ny herinandro iny mety kivikivy ianao satria nandalo ady fa androany sokafo ny fonao amin'izao fotoana zao taontsika minokatra ny amintsika manontolo alleluia tenenao Jesosy asokafako ny foko idiranao androany voninahindray anao voninahindray anao amin'ny foko rehetra voninahindray anao amin'ny fitiavana voninahindray Jesosy andray anao
amin'ny fanapahan-kevitra lalina mihitsy ao anatin'ny foko Andriamanitra. Sokafako ny foko idiranao amin'ity fotoanandroany ity. Mitsahara ao ampoko ianao Jesosy. Mitsahara ato anatiko ianao Jesosy fa milanao ahy. Halleluja. Halleluja. Misotranao zay Jesosy ahy. Misotranao fa tsara. Fanahiko rehetra tsika rehetrarehetra mihitsy andrano na manam-panahina ianao. Halleluja. Jesosy ianao ry havana malala, afaka mametraka ny zavatra rehetra ianao androany. Makanesa tsy ankana rehetra zay miasa fantatra sy mamesatreta fa zany anareo fitsarana. Halleluja. Bene Jesosy io miasa fikelezanay n'Andriamanitra. Tsy misy nafinamina zay mety mavesatra ny anatinay rehetrarehetra Jesosy io. Apetraka eo aminao zany satria fantatra efa ianao tsy salasala ndray an'izany Jesosy malalaka. Ena Jesosy io. Toko sy fanantenana. Misitrakaonao katao. Jesosy malalo. Jesosy apetraka aminao. Jesosy. Halleluja. Jesosy. Fantatra efa eto ianao amin'izao fotoana izao Jesosy malalo. Eto ianao Andriamanitra, tsy andatsanay ny atongavanao eto. Jesosy hainao raha mandondona eo amin'ny varavarany fonay. Tsy andatsanay ny idiranao ao Jesosy. Tsy andatsanay. Fa ny tena marina Jesosy malalo. Ikarokaroka hatrany anatin'ny efitrano rehetrarehetrany ianao. Hanadio ny fako sy ny loto rehetrarehetra ny idiranao ao anatin'ny tokantrano Jesosy. Raha mandondona ianao Jesosy, tsy hiditra fotsiny ianao dia tsy hanao ninina. Fa raha misy zavatra tokony hosoloana dia soloanao. Misy loto tokony hosorina dia hosorinao. Jesosy malalo. Raha misy entamavesatra, ianao mihitsy efa vonona hitondra an'izany. Raha misy alahelo Jesosy, ianao mihitsy efa vonina n'olo an'izany satria movetsy efa zany ny akaranao teo ambony azy fijaliana. Hatsitrapo nitondra ny fahoriana rehetra ianao. Nizaka ianao Jesosy, efa nentinao zany. Nety izay manatona anao, mametraka ny fona eo ampelantananao. Mametraka ny fiainanay rehetra eo ampelantananao Jesosy. Mety misy olona tena miatrika ady mafy amin'izao fotoana izao. Mety misy olona Jesosy tena ao anatina fahoriana lalina Jesosy. Sendra manandaraka nanaraka an'ity fandaharana ity izy Andriamanitra. Afantatro fa manao zany tsy sendra.
manana lalana voasoritra ho an'izany olo izany ianao eto androany. Raha misy olona eto Andriamanitra manan'olo manavao fotsiny ny fanoloran-tena ny Jesosy malala. Moa misy zavatra tianao tahaka an'izany va Andriamanitra? Moa misy zavatra mampangetaentanao ohatr'izany ve Jesosy hoe anaka torory ihany fonao? Androany izay Jesosy manatona anao izay, hanolotra ny fona eo anao izay Jesosy, hanolotra ny fiainana eo am-pelantananao izay. Mamindra fo aminay ianao, mamindra fo nanao tsinitsinina anao izay hatramin'izay Andriamanitra. Tena nanao tsinitsinina anao mihitsy ange izay Jesosy, na tamin'ny fihetsikay, na tamin'ny fiteninay, na tamin'izay rehetra nataonay, na tamin'izay rehetra nolazay ny vavanay, na tamin'izay rehetra ny saintsainay, na tamin'izay tao anatin'ny fonay. Ianao no nahita ny reny rehetrarehetra reny, nataonay tsinitsinina mihitsy ianao. Fa ankehitriny kosa tonga izay tsy hanao tsinitsinina anao tsony izay Jesosy, hametraka anao ho mpanjaka izay androany, hametraka anao ho tompo izay androany. Ataonay ho zava-dehibe aminay Jesosy sy ny ranao nalatsaka teo ambony azo fijaliana. Jesosy misaotra anao izay, fa na dia tsy mendrika an'izay dia mbola niraisinao Jesosy, mbola niraisinao, tsisy ny lavinao Andriamanitra. Izay rehetra niantso anao tsy mba nisy ny lavinao. Misaotra anao izay Jesosy malala, misaotra anao izay Tompo. Halleluja. Amen Jesosy. Atsika anatiny apotrina azy fijaliana amin'izao fotoana izao dia teny hoe tia Jesosy. Amen. Intia Jesosy, miantsampy aminao, miantsampy aminao, ampotriny azy fijaliana Jesosy, ampotriny azo fijaliana, niankofako androany, niankofako, nirazana latsaka ny Tompo, nirazana latsaka ny Tompo, tsy avelako raraka an-tany, raraka an-tany. Araisiko androany ikorina tao anatin'ny foko Jesosy, araisiko ikorina Tompoko anaty oany. Intiao Jesosy, miantsampy aminao, miantsampy aminao, ampototry azo fijaliana, no iankofako, no iankofako, nirazana latsaka ny Tompo, Tompo, tsy ho raraka an-tany. Halleluja. Raisiny raha Jesosy androany, nikorina ao anatin'ny fonao, anatio. Halleluja. Tsika rehetrarehetra, raisiko nirazana latsaka anaty oany, fate andovana Jerusalem mavavava ahitana. Halleluja. Raisiko ny ranao Jesosy, raisiko nirazana latsaka anatio. anaty oany, Masaka tumitsy ny tananao dia teneno mafy, fate andovana Jerusalem mavavava ahitana. misaotra Jesosy, asandrato ny tananao dia teneno sakafo ny fonao, teneno hoe Jesosy ame ho anjara amin'ny rano ho androany. Halleluja. Amin'ny alalan'izany rano Jesosy azonao fiainana mandrakizay. Amen Jesosy. Ny fovato tsy mety Fovato tsy mety mibebaka Tompo, matorotoroy. Halleluja. Angorakoraka Andriamanitra, miantsampy amin'ny lavoanao, miantsampy amin'ny lavoanao, ka hodoviny razana latsaka, ho fotsy antsopika. Jesosy, ka ho voalahatra andovany fiainana.
mandrakizany resiko ny ratsika rehetrarehetra ira Skuri razanala asaka anadiwa fatiandovana Jerusalema vaoa Jerusalem mababa haitana Skuri razanala asaka anadiwa Jerusalem, mababa, haitana. Uzaskuri razanala asaka anadiwa. Fatianduvale Jerusalem, mababa, haitana. Anao zay Jesosy mbola tsy mahina ny ranao Jesosy mbola mikorina mandraky tiany androany Jesosy mbola afaka raisin'izay rehetra mitady Jesosy mbola afaka raisin'izay rehetra mila Jesosy zany ranao zany ndreto zay mila an'izany tsy betsaka ange Jesosy ny mila an'izany ranao zany tsy betsaka ange Jesosy ny mitady an'izany tsy betsaka Andriamanitra tsy betsaka fa na dia tsy betsaka azy vitsy ane zay reto Jesosy 540 Jesosy malalo fa 540 tena mila anao tena mitady anao manaty tanany eo anatrehanao miandrandra anao teo any an-danitra miazakazaka eo amin'ny tany mpiazaka zany te azo ny loka halleluja tsy tiana overmaina Jesosy ny andro nandalovanay teto amin'ity zao tontolo zao ity te hanamboatra ny mandrakizay anay zay Jesosy malalo ndreto zay manatona anao impiry tokoa moa zay Andriamanitra nefa reraka lavo impitony mara fa tafara misaotra anao zay fa mbola nanarina anay foana anao misaotra anao zay fa misy olonento efa niverin-dalana nandritry ny taona mara tompo malalako naverinao amin'ny fitiavana voalohany halleluja nisy olona teto Andriamanitra efa tena nanadino anao tao anatina hafanam-po fa nandao anao Jesosy fa ankehitriny halleluja nofoazonao indray ny fo nofoazonao indray ny fanahiny satria ianao nefa laza fa zay rehetra nofidinao dia tsy mba ao arinao misaotra anao zay Andriamanitra misaotra anao zay fa tsy tara loatra zay Jesosy fa mbola ara-potoana ny fiverenanay misaotra anao zay Jesosy nanatsotra ny tananao ianao nandray anay indray Andriamanitra ankasitraka tompo atolotra anao ny voninahitra Jesosy atolotra anao ny tena Jesosy halleluja atolotra anao amen Jesosy iteny zay androany impiry zay lavo nareninao foana Jesosy eo Impiry lavo mbola nasanganao impiry ampotraka Jesosy narenao mbola naseninao rotitrotikany tenako vokatry ny fiandraisako feno lasany fanaiko no ny lasany falavoako Olha,
sitrako ny hafatesany ratsy fanahy fa ny mba ilany amin'ny lalany mba ho velona izy riavana malala tsy mahafinaritra an'Andriamanitra ny mahita olona mpanota vereny ny fahaverezana riavana tsy mahafaly an'Andriamanitra ary tsy sitrak'Andriamanitra fa ny zavatra ataon'Andriamanitra isan'andro dia zao miantso ny olona izy. Halleluja. Miteny Andriamanitra manao hoe miantso ny lanitra sy ny tany any io indro asehoko eo anoloanareo ny fiainana sy ny fahafatesana aseho an'Andriamanitra tsy nafenin'Andriamanitra fa samy miariary eo anoloan'ny olona tsisy miafina amin'ny olona naseho an'Andriamanitra. Ny anjaran'Andriamanitra dia ny miteny manao hoe mifidiana ny fiainana. Halleluja. Mba ho velona hatreo ihany ny anjaran'Andriamanitra ravana ary za dia miteny foana manao hoe ny zavatra rehetra hain'Andriamanitra tao, ny zavatra rehetra vitan'Andriamanitra, tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra tao zany riavana malala. Zany Andriamanitra nofo rehetra moa misy zava-magaga tsy haiko va hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra fa ny zavatra tsy hain'Andriamanitra dia ny manery ny safidin'ny olona, ny manery ny olona tsy hain'Andriamanitra. Teo ampovoan'ny sala voankazo voarara mbola ny safidy ange Eva riavana tsy hain'Andriamanitra nanery ny safidin'ny Eva, ny nanafatrafatra ny nataony, nanafatrafatra ny Adama ny nataony. Azaka tia anareo io voankazo voarara io fa Andriamanitra tsy nanery safidina izany izy. Tian'Andriamanitra loatra mantsy ny olona riavana malala hanompo azy amin'ny sitrapony, amin'ny safidiny, ho any an-danitra ny olona amin'ny safidiny. Ary ny tenin'Andriamanitra dia miteny manao hoe ety tery ny lalana makany amin'ny fiainana na mpisafidy Andriamanitra fa miteny koa Andriamanitra fa tsy malalaka io riavana malala ety io tery io anjaran'ny olona no misafidy. Tonga eto ianao androany za mino fa matoa ianao tonga eto riavana mavita mihainao an'izao fandaharana izao ianao satria ianao te hisafidy ny lalana, te hisafidy ny fiainana ianao, te hisafidy an'izany fiainana mandrakizay ianao. Halleluja. Andriamanitra koa efa niantso anao raha misy olona amin'ny Kristy olom-baovao tianao ve ny andovan'izany fiainana riavana avelao ny zavatra taloha,
aleo lasa ny zavatra taloha aoka ho tonga vaovao. Halleloja. Tianao ange Jesosy, tianao ange Andriamanitra riavana. Aza mieritreritra iny hoe mandalo an'io zavatra eo anoloanao io ianao dia hisalasala ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra tsy riavana. Tianao Jesosy, totsika hiteny andrano e Jesosy. Olom-baovao amen. Halleluja. Ianao rany fidya, ianao rany fidya, niova ny fiainako Jesosy, niova ny fiainako, lasako taloha dia afoiko zany Jesosy, afoko nilasonao Jesosy no efa nanatiovana. Olom-baovao satria efa lasireo taloha. ianao rany fidya, tsy tsika no nifidy azy fa izy no nifidy antsika. Halleluja. Relasako taloha, afoiko avokoa Jesosy. Nilasonao Jesosy no efa nanatiovana. Olom-baovao satria efa lasireo taloha. Zay rehetra tompo, anao tsy misy fetra. Foko manontolo tompo, afoko anao daholo. zay rehetra momba atolotro anao e, tsisy ampisaraka antsika tompo, tsy misy. Izay rehetra tompo, anao tsy misy fetra. foko manontolo Jesosy, tompo, afoko anao daholo. Izay rehetra momba atolotro anao e, tsisy ampisaraka antsika tompo, tsy misy. Halleluja. Aza bela izy ampisaraka anao amin'ny Jesosy sy riavana malala. Tsisy ampisaraka anao ianao, tsisy ampianana ianao Jesosy. Allora mia tua, le fiamme cognute, non la sa quoi ci vede, n'aveva beaucoup, le fanno fascinato un po'. Efa nanatiovana. Halleluja. Olon'afaka Jesosy, efa lasa taloha. Olom-baovao zay Jesosy, fiainako efa niova. Halleluja. Efa nay masinao, olon'afaka. Halleluja. Teneno mapitso hoe bevota olon'afaka ianao tsika rehetra. Sai rehetra tompo, anao tsy misy fetra. Fetra Jesosy, Foko manontolo
fotoana amin'izao manao olana na ady dia tsy misy mampisaraka aminao izao, tsy misy Jesosy, tsy misy mampisaraka. Izay rehetra momba atolotro anao e. Halleluja. Tsisy afiala aminao Jesosy o tsy misy. Amen Jesosy. Izay rehetra momba atolotro anao e. Tsisy afiala aminao Jesosy o tsy misy. Fotoana fandraisana andraikitra zao ry havana malala. Fotoana fandraisana andraikitra miara-panahinao zao. Halleluja. Be dia be ny te-hakana io, be dia be ry havana. Anjaranao androany no misafidy. Na ianao manapa-kevitra hanala ny zavatra rehetrarehetra izay mampisaraka anao amin'Andriamanitra dia mipetraka eo Andriamanitra. Na ianao ry havana malala mbola tsy hanapa-kevitra sy tsandray andraikitra miara-panahinao ianao dia Andriamanitra tsy mbola afaka hitoetra eo aminao. Tiako izay ty aho, izay fatra-pitady aho dia ahita. Aoko ho masina ianareo satria masina ako. Halleluja. Raha te hamboly tontolon'Andriamanitra ny olona anankiray dia mamboly fahamasinana eo amin'ny fiainana izy. Ny toerana anankiray madio, ny toerana anankiray misy fahamasinana ry havana, tsy atahorana fa ho lavitra an'Andriamanitra. Tsy atahorana hoe hiala eo amin'izany toerana izany Andriamanitra. Mandraisa andraikitra ianao, raiso andraikitra amin'izay ny fiainanao, raiso tanana amin'izay ny ara-panahinao ry havana. Mila fanapahan-kevitra ianao, mila mirehatra ianao. Halleluja. Aoka hirehitra ny jironareo iny tenin'Andriamanitra. Ny olona anankiray afaka mandrehatra jiro dia olona manana solika ry havana. Na dia manana fanaovan-jiro aza ny olona ray fa tsy misy solika dia tsy afaka nirehatra. Ary zany mahatonga antsika eto foana. Halleluja. Ianao tsy maintsy mirehatra ianao e. Ianao raha mbola miaraka aminay eto ianao dia mirehatra ianao. Halleluja. Fa mampirehatra ny jironao nataontsika isan'andro eto. Ry havana malala, angona ny solika ary eto ny jiro fa fotoana zao. Maiziny ty zao tontolo zao ty. Any aminao sisany misy fahazavana ry havana. Raha mbola ianao koa no mbola tsy rehatra, dia mampalahelo. Andaontsika androany hira mafy an'ity izy ity. Andaontsika anao voady androany. Halleluja. Hitenitsika androany hoe Jesosy handrehatra jiro. Halleluja. Tsika mifotsika rehetra amin'ity. Amen. Mety mbola tsy hainao ny hira, amin'izao ihany tononkira dia afaka sady mianatra an'izany hira izany ihany ianao. Halleluja. Ao anaty alina mahitana, nandre ny feonao ny antso any aho, nandre ny feonao ny antso any aho, ka ny fo tao anaty torimasomaso toka, tao anaty torimasomaso toka. Tunistunanao aitsangana ivony. Tunistunanao aitsangana ivoka. ao anaty rendrarendram-piainana Jesosy aho, Tao anaty rendrarendram-piainana mahasotrina. tenenanao mafy hoe hazavariana, nitenenanao mafy hoe hazavariana. mandeha natanterana, miangaka mandeha natanterao, miasa fanomponana nira.
anao tao anaty any spito tenanana hoe tao anaty aizy pito ny teninao nanao hoe haseheto ny tsiro azavao ny aizy Ariheta hareheto hita zay matory ao tifo tanterao de ho vita hafafazo ny vo Alleluia. tao anaty aizy itenanana hoe hareheto mivetsiro hazavao ny aizy mety am'ty zao tontolo zao ty lavana Ariheta hita hareheto hita zay matory ao tifo tanterao teo tanterao de ho vita hafafazo ny vo Sirina moa zahay Jesosy no mba novidinao anatanteraka ny asanao olombelona mpiodina mpanota mpanao meloka mpanompo tsy mahasoa ny ataona ihany no ataonao nefa hoy ianao hoe ny adala an'izao tontolo zao no novidiko hampamenatra ny endry ary malemy amin'izao tontolo zao mba hampamenatra amin'ny mahery ho mandehana hoy ianao ary eto ny jiro azavao ny aizimbe fa efa nahazo maimaim-poana ianareo ka mizarama iray tao anaty olona nasy aretina rifahorina nanamboarana olalana mena Jesosy namboaranao lalana ho fikahina ao anaty tao anaty fisedrana ny fanaisitsika rehetrarehetrarehetra ry havana malala fisedrana ny fandesy nanangalanao azy voka ho mpandresy no nanangananao ahy voka ho mpandresy ka raha mbola omenao tombonandro hatrany a Jesosy a korambola omenao tombonandro hatrany manao ny asanao ane zany eo entikomanao ny asanao ane izany mena tombozany mihitsy ange Jesosy omenao tabolomenao vatana afaka iasa i Jesosy azakazaka oanao iazakazakanao mihoatry anao mihoatra no ny lasa ao anaty tsika rehetra ira mafy tao anaty aizy pito ny teninao nanao hoe areheto tsiro hareheto ny tsiro hazavao ny aizy mbe Ariheta hita hareheto hita zay matory ao tifo tanterao teo vita tanterao de ho vita hafafazo ny ao anaty aizy fito tao anaty aizy pito ny teninao nanao hoe hareheto ny tsiro hazavao ny aizy Vony zay Jesosy vony zay rehetra Jesosy halleluia tanterao teo vita tanterao de ho vita hafafazo ny vo sotra Jesosy sotranao mbola nifidy anay anatanteraka ny asanao mandeha tokoa zay voniny zahay ho iraka iteto zao tontolo zao mitory ny filazantsaranao sotra Jesosy halleluia
raha tsika dimapolo menadareto ry havana malala no saminira mafy an'izany ka vonona natateraka an'izany. Alleloia. Dia tena mibetsaka ihany ny olona fantatra ahalalan'i Jesosy ry havana. Teneny ny olona ry havana, andao tsika tsy ho variana hoe miseho fahazavana ianao. Na tanora ianao tonga eto, na firy taona ianao, na firy taona, ry havana malala na lana vavy, mijoroa fahazavana ianao fa fotoana izao. Fotoana izao ry havana, fotoana izao hijoroanao fahazavana eny amin'ity zao tontolo izao ity. Teneny ny olona omano hoe mandrakizay ianao. Teneny ny olona ho avy Jesosy hoe halleloia. Mahafinaritra ihany ny miteny amin'ny olona hoe hotahina ianao, hotahina ianao. Izy vola be hiditra ny tokantranonao. Tsy ratsy anie izany ry havana e. Fa mitena marina dia izao, na dia adininao aza ny miteny an'izany amin'ny olona, tsy maninona. Fa ny aza adininao dia ny miteny amin'ny olona fa ho avy Jesosy. Ny miteny amin'ny olona mba hanomana ny fiainany mandrakizay. Ny olona efa maty tsy voateny aza efa tsy fidiny ry havana. Tsy hitanao intsony izay hanaovana azy. Raha azo atao ny miteny hoe Jesosy mba foazy kely aloha reny olona ireny ho teneninay. Tena ataonay izany. Fa saingy indrisy tsy nisy intsony ny fomba nafana ny tenen'ireny olona ireny. Fa ianao androany arak'ilay hira teo mihitsy hoe raha mbola omenao tanjaka izay tombona andro fahavelomana. Ny olona mbola velona mbola azonao tenenina ry havana. Ny namanao mbola azonao tenenina. Ny mpiara-mianatra aminao mbola azonao tenenina. Ny mpiara-miasa aminao mbola azonao tenenina isan'andro isan'andro. Ny havanao, ny fianakavianao mbola hitanao mirihary mbola azonao tenenina ry havana. Tenenao azy foana, teneny foana. Indrindray manao mampisofina fa teneny foana tsy maninona. Fa ho avy ny fotoana hamangy azy ny fanamasina, hampatsiaro azy. Alleloia. Fa mila manomana ny mandrakizay any izy. Tianao Jesosy, tianao Jesosy. Alleloia. Dao ataontsika ty izy tia mialohan'ny hidirantsika amin'ny fiderana, tapatapahitsika eto amin'ity fandaharany ty mihitsy havana. Fa mila manomana ny mandrakizay ny olona. Halleloia. Ataontsika izany raha mahafinaritra be izany androany. Amen. Magaga maonina loatra ny zava-mitranga miseho, marobe tafahoatra reo olona miantso evonjeo, mitaray matahotra maso arary, sao reo faty tsy fantany matsy, na hoe lana hoaingana tsy maintsy ho tonga ilay daty. Maonena loatra ny zava-mitranga miseho, marobe tafahoatra ireo olona miantso evonjeo, mitaray matahotra maso arary, sao reo faty tsy fantany matsy, na hoe lana hoaingana dia tsy maintsy ho tonga ilay daty. Tsy hoe nitsona fotoana farany izao rehetra izao, ny omana sy ny anena foana, tsy maintsy ho tsaraizao sy anao, fanalovana ihany ny tany, miserana merina ihany, mbola tsy tara fa veriko indray, omano ny mandraky izay. Safidiny elo mavali
Ilay paradisa tsy vidina nefa tsy rarahina Volaza fa ny olona niambarany any Dia manokatera sy miavonam-po Raha tsy fanahy manompo vola tsarena Samy miambine Samy manomana Halleluja Tsy hoe ny tsona ny fotoana Ny farany zao rehetra izao Miomana sy miamena foana Tsy maintsy ho tsaray sosianao Fandaromana ihany ny tany Miserana mierina ihany Mbola tsy tara fa veriko indray Omano ny mandraky izay Tsy hoe ny tsona ny fotoana Ho potiky izao rehetra izao Miomana sy miambena foana Tsy ho maintsy ho tsaray sosianao Fandaromana ihany ny tany Miserana mierina ihany Mbola tsy tara fa veriko indray Omano ny mandraky izay Mbola tsy tara fa veriko foana Tsy hoe ny tsona ny fotoana Mbola tsy tara fa veriko indray Omano ny mandraky izay Mandraky izay Halleluja Nina fa voaraitsika tsara mihitsy ny afatra Efa kely sise Halleluja Be zao ny olona midodododo mivavaka ry havana satria tonga ny deuxième vague Fa na tonga ny deuxième vague na tsy tonga ry havana malala Mila mamany foana ianao Mila miomana ianao Fa na hoelana hoaingana Ataontsika ty raha mahafinaritra be ty hira fa ataonay menakavy kely ato an-trano foana izy ty Da atolotra antsika rehetrarehetra sady iarahantsika Halleluja Halleluja C'est pas toujours le cas. Il y a des jours où on est plus fragile, mais il est toujours combat. Alléluia. Le Père nous a promis de nous garder du mal, de nous en lui par son esprit jusqu'à la victoire finale. Notre assurance demeure, notre avenir est meilleur. Nous avons investi dans le ciel quelque chose d'éternel. La vie est un cadeau. Quel enjeu sur nos âmes, racheté par le sang de l'agneau, laissons brûler sa flamme. On va persévérer, les yeux sur le Seigneur. Des couronnes nous sont réservées, suivant le roi vainqueur. Notre assurance demeure.
chose éternelle. Oh, notre assurance demeure. Oui, notre avenir est meilleur. Nous avons investi dans le ciel quelque chose d'éternel, éternel. Aïe, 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 aïe. Nous avons investi dans le ciel quelque chose d'éternel, éternel. Hey, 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 Halleluja. Zany angelavana ny tsy mahakivy amin'ny ty asan'Andriamanitra. Ianao aza mba reraka izany ianao. Aza reraka ianao. Fa ny zavatra ataonao io, halleluja, manomana ny ho avy mandrakizay io. Tsy 10 taona na 20 taona na 100 taona ny vokatra hojinjainao ao aorian'ny zavatra ataontsika izao ry havana malala fa mandrakizay. Ary Andriamanitra dia izay foana. Andriamanitra miasa amin'ny tontolo mandrakizay, fitiavana mandrakizay, fiadanana mandrakizay. Halleluja. Ny zavatra rehetra amin'ny tontolon'Andriamanitra dia mandrakizay. Ianao koa rehefa manompo an'Andriamanitra dia aza mieritreritra ianao fa ho tapitra vetivety fa mandrakizay koa ny andraisanao ny valim-pity. Ary izany mahatonga antsika ary havana tsy reraka tsika. Halleluja. Eto foana tsika. Mandra-piavin'i Jesosy tsika dia hiazakazaka eto foana. Ataontsika hideran'Andriamanitra, ataontsika ty raha mahafinaritra be ty. Misy fifaliana, misy fiadanana, misy fahasambarana ao amin'i Jesosy. Halleluja. Taontsika amin'ny fofona rehetra. Halleluja. oh.
marina nge zany ry havana malala e ataontsika ty raha mahafinaritra be ty a dia hifarana sady ny fideranantsika satria eto foana fa fotoana koa nefa manapetra mbola ihany ten'Andriamanitra tsika rehefa avy eo tsy mahazo midribla fa mbola iaino a teritory-tentsika rehefa eo mbola andraisatsika fa tsy mpanahy mahafinaritra dia ataontsika ty raha mahafinaritra be ty ala marana antsika sady ny fiderana manasanao zay aza miala mbola ihany ten'Andriamanitra tsika tsy ampy ny fiderana fa mila misakafo ianao a androany ndao a Sausai-toerana hoe fialana namandraka riva zay mahatonga anay milasa foana hoe tiko e Jesosy manana anao hoe tiko e Jesosy manana anao hoe tiko e Jesosy manana anao hoe Jesosy manana anao fala fa manana anao fala fa tantana anao tozan'izao rehetra izany fala fa manana anao fala fa toana anao tozan'izao rehetra izany eo tsika rehetra halleluja Jesosy manana anao e tiko e Jesosy manana anao e tiko e Jesosy manana anao e tiko e Jesosy manana anao Fala fa manana anao fala fa tantana anao tozan'izao rehetra fala fa toana anao fala fa tantana anao tozan'izao rehetra tuzan'izao rehetra fala fa manana anao fala fa tantana anao tozan'izao rehetra izao tsy maintsy lazainay fahasaranao Jesosy eo zay no ilaza Jesosy fa no fahasoavanao nato izao ay ola mijoro tsara Halleluja mafanafana aloha sy tsika iraray farany sa hoana ozy nareo mbola te hidera halleluja tsika iraray farany a mandram-pimakoma ny tenin'Andriamanitra dia mafana tsara tsika rehefa avy eo andray tenin'Andriamanitra anatin'ny hafanapo tanteraka mihitsy ataontsika ty raha mahafinaritra be ty ary a ao anaty gospel mahafinaritra foana tsika halleluja hiderantsika n'Andriamanitra
Ngawas. Soatran'Andriamanitra amin'izany fiderana zany a tena feno fifaliana za manokana tena feno fifaliana be mihitsy androany a tena ravoravo tena mafana tena mirehatra inona moa mahatonga za fa tsy Andriamanitra ry avana korana zavatra nivelany aby ry avana inona moa nitondra fifaliana ha tsy azo alehany zao vao mivoaka any ianao dia lamandy halleluja fa raha vidina any ivelany nitadiavana fifaliana farafahakeliny attestation rehetrarehetra masika sy ny sisa
mila zavatra be dia be raha nivelan'ny tany ny fifaliako fa ny ahy eto za ny Jehovah Andriamanitra manatrika eto a dia feno fifaliana. Halleloia. Mahafinaritra geravany tsika manana an' Jesosy. Halleloia. Zao fa tena tsapatsika zany hoe arena sy fananako. Zao fa tena tsapatsika zany hoe Jesosy a manan'izay manana anao. Halleloia. Raha ohatra ianao hoe tonga ny confinement, zavatra roa mety mampiasa ny sain'ny olona: inona no hoaniko, inona no sotroko. Raha zay aloha ny ahinao a aza matahotra ianao fa Andriamanitra mafantatra ny tokony anao. Voro manidina aza omen'ny anjarany, tsisy tokony hampiahiahanao. Fa raha ohatra hoe zao reha avana malala hoe raha ohatra hoe any anatin'izany zavatra zany a ny zavatra rehetrarehetra izay ataontsika raha soloa volontsika kely fotsiny relativa misy hira mandefa hira tsara koa moa zany. Halleloia. Tokony nalefa fa zany hoe mihoatra ny fotoana dia reverentsika midiran'Andriamanitra. Nisy zavatra sika teneniko teo raha ohatra ianao hoe eto Frantsa zany teneniko aty Europa, satria eto Europa rehetra zao efa ho confiné daholo ndray, reo confiné. Dia raha eo ianao mahatsapa hoe tena vitany fiainako, tena tsisy fifaliana ntsony dia mila entina mbavaka ianao, satria ny fifaliantsika dia Jesosy. Ekeko mety tsy afaka ao any am-piangonana ianao, tsara raha makany am-piangonana ny fifalianao fa tsy makany amin'ny bara. Fa mbola iteny anao koa ary na mbola mety koa aza ny fiangonana, tsy azo aleny makany am-piangonana, ao an-tranonao ao atao fiangonana, ao anatin'ny fonao asio Jesosy, ao ny fanjakan'Andriamanitra dia manana fifaliana. Halleloia. Za manoka raha faly be miaraka aminareo eto androany anabavy aina, anabavy grâce, anabavy fifaliana fita, Rodine Marie, Angela Io, Saondra Razata, Iri Mario, Titi Thierry, Mama Valtina, mionty mihitsy fa tsy mionty mionty Saroy Mélanie androany vitako teto Yvette Sou fantelo ngamba nitako teto Tojo Mikael, Jenira Bary efa tsy voisantsony, Lantony Irina tsy voisantsony, Mioraka tsy voisantsony, anabavy Azazakapatitsy tsy haintsony ohatra amin'ny ovinana teto efa ela. Lala Selina, halleloia, efa eto foana amboaratsiky tahiny tompo lasonatena Angela tsy voalazako daholo moa raha Thierry Albenja nareo rehetra any ambony any fa dia voalohany indrindra fisaonana ny atolotra nareo Relato Jonathan, anabavy Mami izay tonga eto miara mifaly aminay ary aza matahotra fa tsy ho faty antoka ianao mety lany fotoana ianao teto fa tsy ho faty antoka ianao. Andatsika amin'izao fotoana izao hivavaka alohantsika mialohan'ny zavatra rehetra. Hivavaka tsika dia angatakatsika hoe Jesosy za koa mba eto ambavaka. Halleloia. Eto ambavaka mba tena hoe fitaovana fotsiny ametraka ny teny, ny fanamasina ametraka ny teny atao ambavaka mba ho teny ampahirantsika rehetrarehetra, mba le tena mifandraiky amin'ilay fiainanao iny mihitsiny, mba tena le mameno banga eo amin'ny fiainanao iny mihitsiny nomen'Andriamanitra anao amin'ity androany ity. Jesosy misaotra anao zay, misaotra satria tonga eto indray zay feno fifaliana e Jesosy, feno fifaliana miaraka aminao, mididina eto indray zay to amin'ny seza fiandriananao, mialy le loharano velona rehefa nidiny zany hatramin'ny maly alina hatramin'izao Jesosy misy loharano miboiboiky, misy loharano miboiboiky Jesosy miaraka amin'ny raisina eto amin'izao fanatrehana zao. Za Jesosy misaotra anao dia raiko ny anaranao, manatrehana izao fotoana izao foana ianao, mamangina isa-tokantrano isam-batan'olona, ny teny rehetra izay tenenina toriana androany dia ho sabatra roa lela hitsatoka anatin'ny fona tsirairay avy, dia ho vita tomboka vatsy eo am-pona ny teny, dia ho mpiaino mpanadiny zay, ho mpiaino mpakatoa zay fa tsy ho mpiaino mpanadiny, dia ampahery anay tsy amin'ny herinandro ty ihany fa amin'ny fiainanay manontolo ny teninao ampahery anay. Misaotra Jesosy. Dia vorisan'ny Satana koa dia afatotra amin'ny rahanao Jesosy, tsy afaka hitsaingoka na dia litera ray amin'izay nafafy tetazo androany fa vory rehetra izay afafy dia moa avy zato eny tsy manam-pataperana anatin'ny olona tsirairay avy. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, fantatra fa hiasa eto ianao mitenena Jesosy fa voninkainanao zay Halleluia. Amen. Halleluia. Hitra amin'ny ten'Andriamanitra tsika fa milohan'izay aloha ndao tsika hanao hira anankiray. Zao rehefa manao malala
zany rany rehefa nanomana antorotena teo a dia reko fa misy reny fanahiko mihitsy hoe misy olona eto a tian'Andriamanitra paherezana misy olona eto ary za mampahiranao foana fa ianao rehefa miditra eto amin'izao fandarana izao aza mieritreritra mihitsy ianao hoe vahiny aza mieritreritra hoe vahiny tonga soa ianao eto zay rehetrarehetra eto a misaotra andrianabavimary izao a ry ankizy rehetrarehetra ireo a tsy mitsahatra amin'ny tenanareo tonga soa ianao raha vavy fala mandray anao zay raha vavy zany misy ny ataontsika eto ka raha voandroany koa azy ianao tonga eto atao voatra ny tompotrano ianao alleloia tsisy tompony ty fandarana ty tsika atsika rehetrarehetra ty any Jesosy ty fandarana ty dia aza mihafahafa ianao hoe voalohany aza miteny anao hoe za mbola mpanota natao an'ny olona mpanota ty fandarana ty mpanota vonina iovo dia ataontsika edy hira anankiray ty aloha hoe anorantsika tena hoe Jesosy a ity a alleloia olona madinika sy kely a fa ity a anatona anao ataontsika riaranao zany izy zany androany hoe anatona anao anerytenatianao Andriamanitra amty andro androany itindray managataka aminao androany ataovy ny fanoratenanao a fa ny fanoratenanao le tonga na ho tafiditra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra androany alleloia alleloia Parce que ça m'était né tout beau. Aïe, ça mouille à nos pharisiens. Aïe, c'est nos pharisiens. Et mis sur la reste, c'est tout. Aïe, ça mouille à nos pharisiens. Et un diable n'a malala. Fatou aïzina, ni la la nazayale. Mais mais n'a la calé à nous. Nous verrons fahatara. Sarah fatata matisara na watamzai. Zivita kuatizai. Nirjete na famtuda na watakani famela. Na vyami na umbana voza ku. Ni fiena kumbao. Avoza na demancha fiena nao. Hallelujah. Hallelujah. Kafata tu. Fatena. Bulatanu raji susia. Mura wasarika. Wala mura wasarika. Ya naoni ya sani maizina. Advance. Mino fatia ya no tupo. Mana fluna fatia mana de mancho ne tupo. Dia paita no rara de mancho. Hallelujah. Anara diana. Itia tupo. Hallelujah. Favunu kanaraka. Tenen fusne dia favunu kanaraka no. Raciano. Raciano Jesus paisa me fara. Ti fiena quel pipi. Yezaka Jesus manukanwa. Eu didi mapetaka. Umeza no misara yo. Faheyana. Hallelujah. Minue no faeta de manwa. En ligne ti faeta na katika Jesus. Hallelujah. Kaskan kuna wale. Hallelujah. Tokaona tisotra nao Jesus ya. Nuni fitiavana. Hallelujah. Kambanu mena opaleta. Tia nao Jesus ya. Waizane fanwa leya. Jesus ya. Itenaku. Kabut kel say Jesus ya. Maancha kel mix tupo. Raziano ya kwa. Hallelujah. Tikereta itia Jesus ya. Favunu kanaraka. Raziano tupo. Aisa minha fara. Eti fieno kucheti. Eza kamwani. Amen. Eu didi mapetaka. Hallelujah. Umeza no misara yo. Faheyana. Alefa haulu zaka. Na nulo tena wana. Nefiza haiza ipamta chimeriko wana. Skate kanefe na. Tikija katupo. Satifa malala. Pasela. Hallelujah. Tatala. Iyaru milaya kalea. Itia.
Amen, Jesús. Súfatelo. Salite de ti a tu cuarto. No jest chcecie. A co to jest? Amen, Jesús. Hallelujah. Sosa Jesus. Hallelujah. Oh yeah. Hallelujah. Tianao ange Jesosy ry havany. Aiza ny faranty fiaina kelitsika ty ry havana raha tsy teo Jesosy. Hallelujah. Nahoana anao mieritreritra hoe mety ho ariny na mety ho potika ny fiainanao nefa ianao tsy tonga any anaty bary ianao androany fa tonga any anaty fitoam-bavaka ry havana malala. Ny ataonao androany a dia zao fotsiny mizaha ianao manantona an'Andriamanitra. Hallelujah. Mizaha ianao mitia an'Andriamanitra. Mizaha ianao mitahiry an'Andriamanitra. Mizaha ianao mitazona an'Andriamanitra. Andriamanitra tena hitazona anao a sy hitahiry anao. Amaky ten'Andriamanitra sika androany a. Eo amin'ny Timoty faharoa. Timoty faharoa toko faharoa. Hallelujah. Ka diny fahasivy ambin'ny folo hatramin'ny raiky ambin'ny folo. Timoty faharoa toko faharoa andiny fahasivy ambin'ny folo hatramin'ny raiky amby roapolo. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Kanefa ny fanorenana mafy nataon'Andriamanitra dia miorina tsara sady manana zao tombo-kase zao. Ny tompo malala ny azy ary koa aoka ny olona rehetra izay manonona ny anaran'ny tompo hiala amin'ny ratsy. Fa ao an-trano lehibe dia tsy fanaka volamena na volafotsy ihany no fa fanaka hazo sy tany koa. Ny sasany miamboninahitra ary ny sasany kosa anambaraka. Koa misy manadio ny tenany dia ho afaka amin'ireny dia ho fanaka ho miamboninahitra izy efa mamasinina ka mahazo ho an'ny tompo voavoatra ho amin'ny asa tsara rehetra. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Resaka fanakitsika androany. Hallelujah. Izao ny tenin'Andriamanitra hoe ao an-trano lehibe. Iza moa ny trano lehibe? Ny Solomona dia nanao tempolo lehibe. Ngeza be ny tempolo nataon'ny Solomona. Ary io tempolo io no nitoeran'Andriamanitra voalohany. Hatramin'izay Andriamanitra dia mifindrafindra tany anaty trano ilay fihaonana tany anaty fanaka. Tany anaty fanaka fitondrana anaran'Andriamanitra. Dia nanao tempolo Solomona. Ary rehefa nanao tempolo Solomona dia taona nitoeran'Andriamanitra amin'izay tao amin'ny tempolo ny Jerosalema. Ary ny tempolo dia tsy zavatra trano hoe ohatran'ny angara anankiray ka hoe trano ngeza be fotsiny. Fa trano ahatonga ny trano ho ara-dalàna, ho azo honenana tsara, dia tsy ampy ny trano, tsy ampy ny tafo, tsy ampy ny rindrina, tsy ampy ny andry, fa mila fanaka. Hallelujah. Ary ao dia misy ny karazana fanaka rehetrarehetra. Ary samy manana ny ilana azy avokoa, samy manana ny ampiasana azy avokoa, samy manana ny anjara asany, samy manana ny ilana azy. Hallelujah. Dia io ny tenin'Andriamanitra hoe ao an-trano lehibe ozy izy dia tsy dia fanaka volamena sy volafotsy ihany ao. Izany hoe ny fanaka ambony indrindra ao amin'ny tempolo dia ny fanaka volamena, dia ao koa ny fanaka volafotsy. Ary rehefa mijery ao amin'ny tempolo tsika dia ny fanaka volamena rehetra dia eny ambonimbony toerana eny avokoa. Ny sasany miantona eny amin'ny rindrina takela-bolamena, miantona eny amin'ny varavarana, eo amin'ny alitara,
ao koa ny fanaka volafotsy izay zavatra tena ilaina amin'ny asa fisoronana. Halleloja. fa hoe ny ten'Andriamanitra hoe ao amin'ny trano lehibe io ao amin'ny tempoly dia tsy fanaka volafotsy sy volamena ihany ao fa misy fanaka hazo ao. Eny, misy fanaka tany azo ao. Misy vita amin'ny tany zao ny tavy, le tavy fisasana tanana. Dia hitantsika fa rehefa petratsika ny ankabetsahan'ny sezany am-piangonana hazo dia natao hipetrahana. Samy ilaina reny fa tsy hoe tsy ilaina, fa samy manana ny asany. Fa matetika ny toeran'ny volamena sy ny volafotsy dia ny amin'ny toeram-boninahitra ry havana malala. Fa samy ao amin'ny tempoly ireo, samy ilaina ihany koa ireo. Fa zao fotsiny ny mahasamy hafa azy, ny sasany miamboninahitra dia ny sasany halambaraka. Dia za tena teteny aminao androany, raha hijentsika ny amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 17 dia nisy fotoana Paoly niresaka momba an'io asan'ny apôstôly toko fa 7 loatsy mbola io aloha asan'ny apôstôly toko fa 17 ka ny andininy fa 7 dia nisy fotoana mialohan'io aloha andao aloha jerentsika hoe misy Andriamanitra dia nifidy atsika ho tahaka ny natao fanaka isika, ary isika dia fanaka fampisehoam-boninahitra ho ny ten'Andriamanitra, ary nanaovan'Andriamanitra atsika dia fanaka mahafinaritra. Any amin'ny Naoma, ny boky Naoma any misy verset vitsivitsy jerentsika. Any boky Naoma any misy ten'Andriamanitra manao hoe, any amin'ny Naoma toko fa 2:10 any misy teny manao hoe mamabovy volafotsy mamabovy volamena, fa tsy hita lany ny rakitra soa dia ny abetsahan'ny fanaka mahafinaritra rehetra. Ny fanaka mahafinaritra zany dia vita amin'inony? Volafotsy dia volamena, ary isika ry havana dia nofidian'Andriamanitra. Halleloja. Mba ho fanaka miamboninahitra. Ny tena tanjon'Andriamanitra amintsika dia ho fanaka fanomiam-boninahitra. Tahaka ny moa ry havana ny alahilon'Andriamanitra. Ndraiky jerentsika any amin'ny Hosea toko 7 any diso fanantenan'Andriamanitra ary nampalahelo satria any amin'ny Soramandry amin'ny Hosea toko 7 dia niloza anjony Israely no nivadiany. Nanao fanaka sarobidy mahafinaritra zany fampisehoam-boninahitra Andriamanitra, fanaka nomem-boninahitra. Fa ny amin'ny 9 voatelina Israely ankehitriny dia tonga takan'ny fanaka tsy mahafinaritra izy any amin'ny Saint-Lisy. Naninona izy? Lasa fanaka tsy mahafinaritra. Satria naninona? Satria voababo. Nisy mpanjaka tato amin'ny Baiboly tena nanaonao foana. Sy nasentsika androany. Nisy mpanjaka anankiray atao hoe Belsazara tato amin'ny Baiboly. Io mpanjaka io dia tena niaina tanatin'ny harena sy ny voninahitra. Ary rehefa tonga ny fotoana ry havana malala no Babiloniana ny Jiosy dia zao ny zavatra nampalahelo. Hitanao le fanaka voalaza tao amin'ny Timoty 2 teo. Ny zavatra mampalahelo dia zao. Matetika mialoha ny jerentsika ny Belsazara, matetika ry havana ao amin'ny Timoty ny vakitsika teo. Hoy ny ten'Andriamanitra ao an-trano lehibe dia tsy dia fanaka volamena sy volafotsy ihany, fa misy fanaka hazo sy tany ihany koa. Jerenao tsara, ny fanaka volamena, ny fanaka volafotsy
dia atao amin'ny toerana hita maso, amin'ny toerana taza maso, amin'ny toerana ezany io zay haingo-trano, amin'ny toerana taka-maso tsara. Dia vao miditra am-piangonana ny olona dia mahita an'ilay fanaka, dia mahafinaritra amin'ny maso. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe fanaka mahafinaritra ny maso, fanaka mahafinaritra. Sika inge ryhavana nataon'Andriamanitra olona mahafinaritra eny amin'ny toerana izay alehantsika eny. Ryhavana. Ianao tena tokony hoe eny amin'ny toerana izay alehanao mahita anao ny olona dia mahita anao fotsiny tsy mbola miresaka aminao mahita anao fotsiny olona dia mahafinaritra mijery anao. Tsy mahafinaritra amin'ilay zao tontolo zao fa mahafinaritra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Alleloia. Alleloia. Dia ianao hoy Jesosy hoe ny jiro nge ryhavany, ny fanaovan-jiro nge ryhavany tsy atao any ambany vata famarana, fa iza ny anaovana azy? Eny ambony anazava ny trano. Ianao io tena tian'Andriamanitra ianao, hotafiana ny voninahitra, dia ampisehoana ny voninahitra, dia anazava ny manodidina ny voninahitra. Tsika ohatra ny fitaratra. Ny fitaratra raha misy ny masoandro dia tianao ampidirana hazavana anatina tranomaizina dia asianao fitaratra eto, mitaratra ny hazavana mandeha makao anatin'ilay maizina. Dia zany tsika. Ary mifanaka atao amin'ny tempoly dia zao. Misy lafiny ngeza be mahatsara ny fanaka volamena sy ny volafotsy. Fa misy lafiny ihany koa manahirana ihany. Tsika malagasy dia manana fomba fiteny hahazo avo alan-drivotra. Rehefa nobabon'ny Nebokadnezara ryhavana ny tanàna ny Jiosy, rehefa norobaina ny tempoly dia zao ny zavatra nitranga. Misy fanaka anankiroa nentina niala teo. Dia ny fanaka sarobidy rehetrarehetra, ny fanaka sarobidy tsy nitondra fanaka hazo na fanaka tany Nebokadnezara, mety nipotipotehana fotsiny reny, tsisy ny ilana, tsisy ny bata mihitsy hoe ity zany ireo misy volamena sy volafotsy dia hoe ny anahako ilay vilany-tany no entiko. Mety takany Nebokadnezara fotsiny dia vaky eo dia avelany akorotany, potehany, niravaina ny tempoly. Fa zao koa mbola lafiny tsara fanaka sarobidy, ianao tsy ravaina. Afaka babo ianao fa tsy ravaina. Afaka lotona ianao fa azo diovina ianao. Halleloia. Ary zao ny zavatra nitranga. Le fanaka hazo sy le fanaka tany aloha efa teo. Tsy niresaka an'ireny. Tsy nibataina anakany a Babilôna ireny. Tonga ny fahababoana. Fa ny fanaka sarobidy nentina nandeha. Ary nentina taiza moa izy io ryhavana malala. Izy io ke nentina tany rehefa kitsika ny Daniel, Daniel, boky ny Daniel. Daniel toko voalohany. Tamin'ny taona fahatelo nanjakan'i Joiakima mpanjakan'ny Joda no nakanesan'ny Nebokadnezara mpanjakan'ny Babilôna tany Jerosalema sy nanaovany fahirano azy. Ary ny tompo nanolotra ny Joiakima mpanjakan'ny Joda mba amin'ny fanaka sasany tao an-tranon'Andriamanitra eo an-tanany. Ka dia nentiny ho any amin'ny tany Sinary ireo ao an-tranon'Andriamaniny. Ko ny fanaka izay nampidiriny tao an-trano fireketan'Andriamaniny. Tanao ryhavana malala. Le fanaka sarobidy tsy ny potehana fa ny baboana. Halleloia. Za dia teny aminao androany, ianao io namboarin'Andriamanitra ho fanaka sarobidy ianao. Za mino fa misy olona eto androany voababo izy, tsy potika io fiainanao io. Za tena miteny anao, mitrakay ianao androany. Hoy zany hoe tena potika tanteraka amin'ny fiainako, tsisy raisina tsony ny fiainako. Misy raisiny io. Misy raisiny io. Ataovy anaty vovoka ny volamena. Fa tsy mbola nisy volamena zany hoe tafiditra anatiny mihitsy ny vovoka dia tsisy ninona azo atao aminy. Hoe tsy maintsy arendrika vao afaka ny vovoka tsia, diovina dia afaka ny vovoka. Na mbola atao aiza na atao aiza, volamena foana iny.
tianao Jesosy. Za tena miteny anao raha iso amin'ny finoana zany fa tena tianao Jesosy. Ary tsy potika akory io fiainanao io. Raha potika io, efa maty ianao ohatr'izay, efa lasa adala ianao ohatr'izay, tsy ohatr'izao ianao, ary tsy tonga teto ianao. Fa Andriamanitra nanomana an'ity tenin'Andriamanitra ity ho anao. Satria ianao io dia fanaka sarobidy eo am-pelantanan'Andriamanitra ianao. Fanaka nireharehan'Andriamanitra ianao. Ary mbola tia niverina ny fireharehany aminao. Babo ny fanaka. Mandalo ady ianao androany, tsy potika akory ianao, tsy very akory ianao, fa babo. Ny zavatra mahafinaritra eto dia zao. Nentina le fanaka izy ininitsy, impôzin'iny, tsy novaina. Tsy hoe narendrika. Nebokadnezara tsy mahavita ohatran'iny. Alleluia. Ny Andriamanitsika mahavita ohatran'iny. Ny devoly tsy mahavita ohatranao zany. Andriamanitra matoy izao anao. Fa misy fotoantsika babo. Tsy novaina le izy. Fa reo fanakireo, ho ny ten'Andriamanitra. Alleluia. Ny tompona nolotra ny Joakim mpanjakanjoda mba amin'ny fanaka sasany tao an-tranon'Andriamanitra. Ireo sasany ireo dia tsy izy akory fanaka volamena sy fanaka volafotsy. Alleluia. No babony tenetiny tany Siora sy nahara azafady. Dia nataony inona? Nataony haingo tao anatin'ny tempoliny. Teo amin'ny Andriamanitra. Nefa asa tanan'ny Andriamanitsika. Alleluia. Matetika tsika babony devoly ravana. Dia haingon'ny devoly tsika fa tsy haingon'Andriamanitra. Manina raha nabavy sy rahalahy, io atsara tarehanao io atanoranao io. Tsy maintsy omena ny devoly ve io? Tsy maintsy eny amin'ny tempoly ny devoly ve ravana no hanasinan'io? Andriamanitra raha nanao anao ho tanora tsara tarehy sy tsara bika ohatran'io. Tian'Andriamanitra ravana zany hoe olona ianao, tanora ianao, manana maizy azy ianao eo amin'ny tempoly ny ahitananao. Fa za tena anao matoritory fo ny olona ary mandrisika ny olona kokoa ny mahitanao io atsaranao io eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ny ahitananao. Fa ianao ry havana malala babo dia nentina any amin'inona? Nentin'ny devoly anome voninahitra azy. Misy olona firy mahay mira. Misy olona ngeravana tena ny gasy tena tsika malagasy tena ikuizan'ny olona fa mahay mira. Jereo fotsiny reny matetika gasy ngeravana mamiratra amin'ny resaka hira tsika. Alleluia. Aza misy fotoana mamonjy aty amin'ny fianarany ankizy aty aminay dia misy le chorale memeza ny zanako izy manitra chorale ny zanako. Dia mianatra misy le mpampianatra mampianatra chorale dia meza ny zanako izy. Dia za koa mihaino an'le hiran'ny zareo. Dia za hoe tena za kosa kay mahay mira kay. Za ty kay mahay mira raha miohatra amin'ny frantsay. Fa tsika tena mahay mira. Alleluia. Malagasy zany nareo zany tena tahiny tompontsika. Nareo ranabavy sy rahalahy tena mahay mira tena. Za tena ankanao fa malagasy tafiditra ao anatin'ny olona eran-tany. Tena azoko antoka 5 mahay mira indrindra. Mety tsy voalohany tsika fa tsy fahadimy koa raha fahitako azy. Fa ny malagasy tompoko dia tompon'ny feo. Ny artista malagasy tompoko dia tena tompony. Arrangement sy ny sisy zany tena mahay tsika malagasy. Fa ny mampalahelo dia zao. Jerenao ngeravany ny hira tena anisan'ny efa mahafinaritra moa zao efa betsaka ny hoe mirona amin'ny hira evangelika. Fa efa mahitsika ny hira amerikanina, ny hira anglisy, ny hira teny amin'ny teny anglisy. Be dia be misy ny hira fiderana. Tsika rehefa mahita hira n'izao tontolo izao any Madagasikara be dia be ngeny tsara rehefa mahatory misy hira ngeravana. Fa zao tsy natao evangelika ilay za misy fotoana miteny ndry raha ambazany hira zany moa ny atao hoe tena hira teny hira ho an'i Jesosy tena mahatoritory fo. Le izy hira-pitiavana fa toritory fo. Zao ny abana malala. Fataro manomboka androany. Ianareo rehetra mana-talenta ireo mihirahira n'izao tontolo izao. Dia tsy inona akory fa nentina any anatin'ny tempolin'ny
andriamanikafa ianareo ndry de mampalahelo e nomen'andriamanitra talety ianao tsy ny devolona ame anao anio fa andriamanitra nanome anao anio fa inona zavatra mitranga babo ianao de entinao mandeha manompany ny andriamanikafa fa zao anefa tsy manenjika anao a eto androany fa zao te ampatsiahanao fa ianao io tsy nipotehana fa nafindra satria eny aminao hoe efa noarian'andriamanitra anamboninahitra ianao ary ianao de isan'ireo fanaka atao amin'ny trano lehibe izay volazan'ny tenin'andriamanitra hoe misy volamena misy volafotsy misy hazo misy tany fa zay volamena sy volafotsy nentina tany Babilôna fa zao nisy fotoana andriamanitra ravana movotsitra any amin'ny mahery fa nisambotra ho ny tenin'andriamanitra fa andriamanitra de nirehare fa tsisy marombaka zay am-pelantanany aza teteny aminao fa ianao io tian'andriamanitra ianao fa orombahan'andriamanitra ianao ary misy fotoantsika babo de entina de miala eo a Jerosalema miala eo am'fanatrehana miala eo am'fanatrehanaandriamanitra misy amintsika vo tamin'ny terinandro ty zao a mahafinaritra nitoroteny anabavy Lovelitina toroteny izy de entsika nitoroteniny a fa efa tamin'ny 2001 izy a no ny foaram-panahy ohatra atsika zao fa nisy fotoana ny emotra de anabavy Lovelitina zany zao tsy potika akory fa babo ho avy ny fotoana ho tonga eo amin'ny Daniela 5 ny fiainantsika rehetrrehetra zay miverin-dalana reo zao ny Daniela 5 ry havana malala ny fanasana nataony Belsazara sy ny soratanana niseho teo amin'ny rindrana zao le zavatra antranga andiny voalohany Belsazara mpanjaka nanao fanasana lehibe eo amin'ny mpanolotsainy arivo lahy ary teo anatrehandreo no nisy trombo divay mpanjaka maditra Belsazara mpanjaka tena tia manao filibana sy filan-dratsy ry havana malala de namorony namany arivo lahy izy mpanolotsaina ary rehefa nisotro divay Belsazara de nasainy nalaina ny fanaka volamena sy volafotsy izay nalainy Nebokadnezara rainy avy tao amin'ny tempolo tany Jerosalema mba hisotrony mpanjaka sy ny mpanolotsainy ary mivadiny mba mivaditsindranony de nentiny ny fanaka volamena zay nalaina avy teo amin'ny tempolony tranon'Andriamanitra tany Jerosalema mariana foana tany amin'ny tranony tany amin'ny tempolon'Andriamanitra tany Jerosalema reo no nalaina fa tsy teny amin'ny petite vitesse satria maninona zany fanaka maninona fanaka voafidy riavana malala tsarofo Andriamanitra de Andriamanitra saro-piaro aminao saro-piaro Andriamanitra saro-piaro Andriamanitra miaraka amintsika io nobabola aloha navela nobabo satria nanao tsy nety fa teto riavana malala de zao ny zavatra mitranga ny oatra riavana ny zavatra zay nataon'ny Belsazara atria zao nalaina aloha ny fanaka de natao tao amin'ny tempolony zareo tempolony Andriamanitra ry zareo mbola tsy niteny any aloha Andriamanitra fa teto a ny oatra ny fefy Belsazara ny oatra ny fefy Belsazara nanao fety izy de mamama de teo daholo mpanolotsaina sy ny vadiny sy ny vaditsindranony na ny tena tompotoerana na ny deuxième bureau zany teo daholo na ny maîtresse rehetrarehetra teo fety be fety izay halan'Andriamanitra misy fisotroana teo misy fifohana teo misy fitsangatsangana teo misy teny ratsy teo misy fetrany riavana malala ny amelan'Andriamanitra atsika ho babo fa teto de zao nentina nitrany amina toerana tena ratsy faratapony am'izay ny fanaka izay tsisa fa voalazan'ny ten'Andriamanitra fa fanaka avy tao amin'ny tempoly tany a Jerosalema mazava tempolyn'ny Solomona mazava fa fanaka tao amin'ny tempolyn'ny Jehovah-Andriamanitra ireo atao inona ilibana isotrona toka anaovana tsinitsinina miaraka amin'ny
vady tsindrano sy ny vady ao an-trano miaraka amin'ny mpanolotsaina anaty fréariana anaty teny ratsy anaty filibana anaovana filalaovan-dratsy nalaina ny fanaka dia ny fanaka volamena sy ny volafotsy andifadely dia netiny ny fanaka volamena zay nalaina avy teo amin'ny tempolo ny tranon'Andriamanitra tany Jerosalema ary ny mpanjaka sy ny mpanolotsainany ary vadiny mba mivady tsindrano tamin'izany eny misotro divay izy sady nankalaza an'Andriamanitra volamena sy volafotsy sy varahana sy vy sy hazo ary vato nentina zany fanaka izay namboarina tamin'ny fahamasinana fanaka izay tena nany mpanefi andreo ary azo kantoka fa olona ny vavaka satria atao izy io jerenao angery avana zany Solomon nanao tempolo zany na ny hazo natao tamin'ny tempolo azy tsy tiany zany hoe misy mivilany zany nalaina avy tany Libanona ny hazo lava be mahitsy be tsy mitapatapaka natao inony natao andro eo amin'ny tempoly nandeha lalana lavitra ary avana malala andeha teny aminao andro any mainka fa ny volamena sy ny volafotsy natao tao amin'ny tempoly ireo rehefa vita ireo azo antoka fa mbola nametrahan'ny mpanompon'Andriamanitra tanan'ireo mbola notsofina rano ireo riavana malala masina ireo fanaka masina fanaka voafidy fa netiny Belsazara nanaovana zavatra tsisy dikany anaovana zavatra fitenena ratsy ny anaran'Andriamanitra fa teny aminao andro any ianao io e aza manaiky misy mitondra za tena variana mahita mpanompon'Andriamanitra miteny hoe azo atao misotro toka tsy natao izy tro natoka ny fanaka atao amin'ny tempoly fa ny isotro ny Belsazara toka ozy izy ny olona hoe riavana malala misy fotoana hoe nisy sary zay zo hitako mbola veriko foana ty zany satria zany tena tsy maharesy lahatra izy ty eto tsisy zavatra tenenina afa-tsy zay tokony hanitsy atsika misy lehilahy anankiray misy sary zay dia misy lehilahy anankiray feno andreny tatouage tena feno ny vatany raha misy amin'ireny ianao dia aza manamelo tena efa lasa ombany lasa reny fa zao fotsiny ataovy ao-tsainao tsy reharehanao tsony reny alleloia tsy reharehanao tsony reny raha rehare reny dia mba nikavina ny nanao toriteny taminao manaka za mitevika anankiroa afaka ataoko zany hoe za mivavaka reto fa za mijery ivelany fa za mivavaka fa za nge mitevika anankiroa ety volamena ety volafotsy tsy reharehantsika tsony reny afenoy am'izay reny raha mbola azonao atao manafina ny reny dia afenoy sady manompo an'Andriamanitra dara makaipy hoe zay tsy azo afenina moa atao ahoany fa za zany riavana tena resy lahatra hoe ndao metsika voninahitra Andriamanitra fa itsika fanaka sarobidy isika fanaka nomem-boninahitra isika fa baby fotsiny tsika fa teto lasa lavitra loatra ny fahotany nataon'ny Belsazara ary zao riavana malala andiny vadimo tamin'izany dia nisy ratsatan'olona niseho ka nanoratra tandrifin'ny jiro lalitra sokay teo amin'ny rindriny lapan'ny mpanjaka ary mpanjaka nilalatsatany nanoratra dia ny valoary ty antarehan'ny mpanjaka ka raha alaiky tahotra nieritreriny ka dia ny vavany valahany sady nangofotra ny lohaliny niadiny lohaliny io teny io moa tsy iny nidirantsika any amin'ny andiny faefatra amby misy an'ilay teny hoe mene tekela opérasina zany hoe voisa voalanja voisa n'Andriamanitra ny nanjakanao dia taperiny am'izao tekela efa voalanja am'izany ianao ka ino latsa-danja paresa zarazaraina amin'ny fanjakanao mene tekela opérasina tena lasa lavitra loatra ary rehefa lasa lavitra loatra dia tsy maintsy sy nanao hetsika Andriamanitra ary za andro any tena resy lahatra fa hanao hetsika amin'ny fiainanao Andriamanitra misy amintsika eto efa tsy ao amin'ny tempolin'ny Andriamanitra afa-tsony ny fiainantsika
fa efa entina anaty fitsangatsangana mihitsy, efa entina ny anaty filalaovan-dratsy any anatin'ny tranony vatotsin-drano any anatin'ny fiainany Bersazara any ravana malala. Za tena teteny aminao androany apodiny sainao ny tetenin'Andriamanitra ty. So angeravana zavatra tena hoe mahafinaritra amin'ilay izy. Andriamanitra dia zao, Andriamanitra tsy te hamela antsika. Ingeravana malala tena teneniko anao fa amin'izao fotoana izao misy olona miovaova toerana. Ahoana izy ianao no mahatonga an'izany? Misy ten'Andriamanitra zay fa ny filaharana dia izay misy tokoa ny filaharana. Tany aloha dia hazo, dia varahana, dia vy, azafady, dia varahana, dia volafotsy, dia volamena. Ny ten'Andriamanitra dia milaza fa samy manana ny ataony, samy manana ny anjarany ny fanaka ao amin'ny tempoly. Fa Andriamanitra koa ravana malala dia te hampahirintsika fa azonao atao ny manao dingana, ary azonao atao ny miova toerana. Raha ny any amin'ny farany ambany voalaza ten'Andriamanitra fa ny fanaka vita amin'ny tany nohatra ny amboany indrindra. Arak'ilay voalaza tao amin'ny Timothée misy ny omem-boninahitra, misy ny alam-baraka. Ny tena marina Andriamanitra manana tanjona amintsika foana. Io fanaka tao amin'ny tempoly iny ravana tamin'ny nanaovana ny tempoly izy efa vita volamena sy volafotsy. Fa ny nangalana an'io ravana mbola teny anaty fotaka. Fa olo ten'Andriamanitra ny amin'ny roamanina andry. Misy ten'Andriamanitra mpaherezako anao ty ny mpanefy ravana, Andriamanitra ravana dia manana tanjona amintsika tsirairay avy. Miandry kely tsika vetivety miandry tsika efa nisy zavatra tsely tena amin'ny connexion efa mitendry amina ohatra hoe efa maheno Alléluia. Efa mandeha amin'izay io ka tokony efa mandeha amin'izay io miandry kely elaela tsika aloha miandry kely tsika aloha dia tavaverina andretrehitra satria nisy olana kely teo amin'ny resaka connexion. Miandry kely aloha tsika sady misotro rano kely. Alléluia. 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 Tsy tapaka io ka. Tsy tapaka io fa misy manao ohatry ny hoe somary mibascule kely le connexion antsika. Alléluia. Azataitra tsika fa tsika hoe efa vonina amin'ny rehetrarehetra tsika. Alléluia. Tapaka ny hoe dia misy eo. Alléluia. Alléluia. Mandeha io ka. Mandeha. Alléluia. Mandeha fa misaotra an'Andriamanitra ary tsy tapaka tanteraka. Alléluia. Tonga ra-potoana ny tanan'Andriamanitra. Alléluia. Alléluia. Efa mandeha. Alléluia. Maheno Alléluia. Ataiza moa tsika nijanona teo Romanina toko 7 andiny 20. Ny fanaka ravana dia tsy afaka miteny hoe inona ny ataonao. Ny tena marina ravana olo tena Andriamanitra amin'ny Romanina teo hoe ny mpanefy vilany va izy tsy manam-pahefana amin'ny tanimanga zay tiany anaovana azy. Zany mahatonga antsika reto tsika samy manana fanomezam-pahasoavana. Mety misy amintsika zao misy zavatra tianao atao na eo anivon'ny asan'Andriamanitra ihany azy. Toy izany hoe ny ahako mitory teny ny tena tiako fa mety tsy mitory teny mety fanomezam-pahasoavana ohatra. Tsy haiko zay zavatra hafa. Andriamanitra ny manefa antsika zao ny ianao, ity ny fanomezam-pahasoavanao, ity ny ianao, ity ny ianao. Na dia ao anatin'ny toriteny aza angeravana samy manana ny fanomezam-pahasoavana ny mpitori-teny. Misy mahay mampianatra, misy mahay mitona, misy mahay mampiorina, misy mahay mananatra, misy tonga dia le mampibebaka ireny fotsiny. Alléluia.
tsika tsy afaka hiteny za Andriamanitra ny amin'ny toro-teny tena tiako ny Andriamanitra le ohatr'izao no tena tiako ny ohatr'izao no tena tiako misy olona zao mitarika fotoana izy tonga dia matoritory fo da any amin'ny toro-teny izy eo iandry ohatr'izay le izy zany hoe rehefa dinihana zany ry havana malala le any amin'ny Timoty teo zany dia zao Timoty faharoa hoy tena Andriamanitra hoe kanefa ny fanorenana mafy dia nataon'Andriamanitra dia miorina tsara sady manana zao tomboka zao tompo manala ny azy ary koa aoka ny olona rehetra izay manona anaran-tompo hiala-mirasy fa ao an-trano lehibe dia tsy dia fanaka volamena ihany na volafotsy ihany ny ao fa fanaka azo tany ihany koa ny sasany omem-boninahitra ny sasany alambaraka ry havana malala rehefa tonga eo amin'ny toeranao aloha zany hoe ianao nataon'Andriamanitra fanaka volamena fanaka volafotsy eny aminao ny mason'ny olona manana fanomezam-pahasoavana ianao aza manao takan'ilay vehivavy Amerikanina koralina tena nikoizany zany ary rehefa zany mira ao am-piangonana dia miredareda mihitsy ny fiderana ao am-piangonana ry havana malala tena miredareda mirehatra ny ao am-piangonana satria izy tena tsara feo ny mainty-hoditra mantsy tena manana feo tena tsika mainty-hoditra tena tsy azo ifananana tsika amin'ny feo hoe manana feo hafa mihitsy ary faly ny tao am-piangonana rehefa maty moa izy dia tena anisan'ny nalahelo mihitsy ny olona niara-nihira tam'zany ny chef de cœur andry zareo tam'zany tena mihitsy hoe tena anisan'ny nampiasain'Andriamanitra ity anabavy ity fa zao rehefa nanomboka ny sandratra izy ry havana nanomboka napotra n'Andriamanitra ny talentany nanomboka nosoran'Andriamanitra izy ry havana dia zao zavatra nataony nanao veloman'ny korale izy fa lasa am'izay izy nandeha nianatra nanao teatra izy aloha dia vita ny teatra izy mahay mihira any dia nanao mannequin izy nanao pilatro efa manomboka mivoaka zany manomboka mivoaka efa manomboka babo dia avy eo am'izay izy nanao hira n'izao tontolo zao dia nalaza dia lasa mpanao film dia nalaza fa zao tafarotsaka tao anatin'ny tranon'ny Belsazara nanomboka ny sototoka ny foka zava-mahadomelona ry havana malala nisy fotoana zany vehivavy zany te hiverina tamin'Andriamanitra tena hitanao mihitsy hoe tena te hiverina ary nira talohan'ny nafatesany mbola nira ho an'Andriamanitra izy saingy zao aika ry havana isika ao an-tranon'Andriamanitra reto ilay volazan'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Timoty faharoa teo fa misy omem-boninahitra ary misy alaim-baraka ay tsy toerana mandrak'izay ny eo tsisy afaka mireharetsika hoe za volamena za volafotsy za tany ary zany nanaovako antsoavy tamintsika teny am-panomboana ny toro-teny teo hoe niza ianao tonga eto androany niza ianao tonga eto androany tsy misy olona afaka hiteny ny mombanao na fanaka volamena ianao na fanaka volafotsy ianao na fanaka tany ianao na fanaka hazo ianao ny hany afaka mahafantatra an'izany dia Andriamanitra rery ny fanaka nentina tany Babilôna ry havana dia fanaka volamena sy volafotsy hoy ny ten'Andriamanitra raha maky tentsika hoe Nehemia rehefa niverina mbola resaka fahababoana ihany ty Nehemia rehefa niverina avy babo indray ny olona any amin'ny Nehemia 3:10 dia ny 9:9 zao ry havana malala hoy Nehemia 9:9 dia nalahelo indrindra ka navoakako ny fanakatra izay antobi hiala amin'ny efitrano anaseko ny dioviny olona ny efitrano fa naverako tao indray ny fanaky ny tranon'Andriamanitra mba mifanatitra hoanina sy ny didikazo mampofona misy fotoana ianao tavavoaka ny trano ry havana malala misy fotoana tena nalahelo Nehemia nahita ny fanaky Jehova mivoaka eny an-tokotany fa ny fanaky Tobi izay tsy any Jehova miverina ao anatin'ny tempoly ry havana tany amin'ny tempoly tany Babilôna le fanaka tsarobidy tao amin'ny tempoly
natao tao anatiny fa tato Jerosalema ndray ny fanaka izay any tobiny natao tao anatin'ny tempoly fa ny fanaky Jehova tany ivelany tsy manaiky an'izany aho izy Nehemia halleloia za koa androany te hiteny aminao fa tsy manaiky an'izany fa mila voakao aminao ny fanaky toby ianao io tempolin'Andriamanitra ianao mila voakao ny fanaky toby ary nataony Nehemia dia zao nitiovy ny trandro halleloia anadio ny tranonao ane revana anadio ny fiainanao ane revana ty fitombavaka androany ty ary dia ho ampidirinao amin'izay rehefa madio ny trano dia ho ampidirinao ny fanaky Jehova ho ampidirinao anatinao lay fanaovan-jiro ho ampidirinao anatinao revana malala le ositra masin'Andriamanitra halleloia halleloia eritreretinao revana fa Andriamanitra nge revana tsy faly tamin'izany na alahelo ange Andriamanitra nahitany fanaka sy ny tempolo ny ravaravahan'ny Nebokadnezara rehefa ny izy zao ny teny fa ho ato amin'ity trano ity ny masoko sy ny foko hoety mandrakariva sy ny sofoko ary ny fanao ny fampilokaloka mihitsy Andriamanitra sy Solomona ka ny tenina hoe Andriamanitra raha misy olona tonga eto miantso anao raha misy olona tonga eto mitarena aminao dia enoy ao an-danitrao izy dia ozy Andriamanitra tena hoe enoko izy halleloia fa noho ny nataon'ny Joiakima ry havana malala tsy nanatsafidy Andriamanitra manjary tsaraina amin'ny teniny Andriamanitra raha miteny fa raha hoekenareo zao zavatra rehetra teneniko zao dia ho tonga aminareo ny soa fa raha tsy eny ianareo dia ho tonga aminareo ny fahafatesana dia tonga ny fahafatesana nalahelo Andriamanitra nalahelo Andriamanitra nahitandreo fanaka sarobidy eny ry havana na dia ny fanaka tsy sarobidy aza ny potipotehana nitsakitsahany Nebokadnezara nampalelo an'Andriamanitra satria za te hiteny aminao androany fa ny fiainantsika io dia mandeha tsikelikely miaraka amin'Andriamanitra mety misy olona tonga eto androany mbola fanaka tany mihitsy ianao mbola vita amin'ny tany ianao mbola le mora vaky mbola le tsy memboninazy mbola mety eny anivon'ny fanompona an'Andriamanitra ianao mety mbola tsisy ninona mihitsy ny tena hoe fahalalam-pomba ho an'ny olona mba miantso anao fa mbola fanaka tany ianao misy fotoana efa mba miakatra ianao fanaka hazo efa mba manomboka misy ilana anao fa mbola ireo mantsy ny zara roa mihitsy vola fotsy sy volamena ny membonahitra ny hazo sy ny tany afabara nalaim-baraka fa zao ry havana malala amin'ny tena tena tory anao resaka le korsa sovaly reny ny fiarahantsika amin'Andriamanitra dia mandeha tsikelikely ary Andriamanitra dia manana tanjona amin'ny fiainanao io Jesosy avana mpandrafitra ary Jesosy mahafantatra tsara mihitsy ny toetra ny rafitra Jesosy mahafantatra tsara mihitsy hoe takiny ahoana tsika mandeha any magasin dia mety hoe io misy latabatra efa vita amidy tsara tare fa ny mpandrafitra mahita avy izy ho hazo io mbola hazo bruta be nge io ry havany mbola notsofaina aloha io no kapakapaina aloha io no raboteny io no tsofaina io mety misy diso refy kely mety misy kapokapohana amin'ny fantsika kapokapohana amin'ny marto sy ny sisa sy ny sisa zay vo miditra amin'ny finition lokona sy ny sisa sy naveriny itsika ny mahita fitaratra mity tonga ino izy ty tsy fitaratra fa mahita tsika ny mahita latabatra efa vita dia ozy tsika hoe mora ny manao an'io na hoe sy ny sisa fa ny mpandrafitra mahita ny angany io ary Jesosy ngery havana tsy kisendrasendra zanaky ny mpandrafitra ary Jesosy dia tonga nandrafitra ny fiainan'ny olona rehetra zay ny ona taminy ary fantatra Jesosy ny angany io fa hazo bruta io fiainanao io hazo bruta io fiainanao io ary ianao rehefa tonga teo an-tanan'Andriamanitra olona mbola nalaim-baraka ianao olona mbola nalaim-baraka teny amin'izao tontolo izao isika rehetrarehetra reto ry havana malala tena fanaka tany bolonga tany nalaina tamin'ny fotaka fa rehefa tonga teo amin'ny mpamboatra ianao Andriamanitra mpanefi tany manga Jesosy mpandrafitra halleloia inona ny zavatra tsy rafitra eo amin'izany tanana anankiroa zany ry havana malala inona ny fiainana tsy hitsangana eo amin'izany ry havana malala sady ho tefena ianao no harafitra ary tsisy miafina amin'Andriamanitra ny momba anao
efa eny amin'ny vitrine sisan'ny niny disty ny zavatra séramika rehetrarehetra reny hitatsika mahafinaritra de otsika tsara fa Andriamanitra nahita fa tany manga ny angana io fanaka tsara tare io Jesosy nahita fa hazo tena mbola nisy an'ireny odikazo reny mihitsy io fa no volavolaina. Alleluia. Ary ho an'ny devoly tsy mahampalahelo ny devoly tsy nahampalahelo amin'ny Belsazara ry havana malala tsy nahampalahelo tsy nahampetsy-bolo maso amin'ny Belsazara no niantso no naka napaka an'ireo fanakireo nentina tao anatina toeram-pitsangatsangana satria tsy nakarary azy ireo no baboana fotsiny ireo fa tsy natsangana fa Andriamanitra nanangana an'io ry havana malala. Andriamanitra nanefi ny fiainanao marary an'Andriamanitra io fiainanao io masarpiano an'Andriamanitra io fatanoranao io ry havana malala. La teteny aminao androany malahelo Andriamanitra mahita ny fiainantsika. Ry tanora betsaka amintsika ny tanora eto miaina za mahafinaritra na mahita eto amintsika eto zao mpitory teny eto mba fantatrao firy taona zany rala Jonathan zany firy taona zany rala Todo zany firy taona zany atao hoe ranabavy aina zany mbola tanora ngereo ry havany efa nanomboka ny asa voateraka ireo fa etinaizany fa tanorany ankehitriny naverin'Andriamanitra eo amin'ny tempolony Jerosalema mitory teny maneran-tany nareo rakizy a. Alleluia. Fanantitra koa renao. Alleluia. De mara n'Andriamanitra ny amin'ny Jeremia. Amin'ny Jeremia toko 7:20 any a. Andiny 7:20. Andriamanitra ravana tena nalahelo. Malahelo Andriamanitra. Mahita ny asa tanany viraviray Belsazara. Ary tsy nataony hafamaina Belsazara. Za tena teteny aminao a fa ny devoly indray dia tsy ho hafamaina amin'ny Jesosy tsika io. Ny devoly izay namotika ny fiainanao io tsy ho hafamaina amin'Andriamanitra io ry havana malala. Alleluia. Alleluia. Fa nahazo ny anjara ny Belsazara satria nahoana lasa lavitra loatra. Za androany miteny anao ry devoly, ireo tanora rehetrarehetra, ireo olona rehetrarehetra entinao zanak'Andriamanitra ireo nentinao ny verin-dalana ary ankehitriny a manao antsoavy ho an'ireo olona izay mamevana ny fitsangatsangana sy ny fahalotona ka miteny amin'ny olona fa tsy maninona io fa tsisy an'izany io fa efa andro fahasoavana zao. Antsoaviny ataoko aminareo rehetrarehetra. Tsy fantatry izay anaranareo na pasterynareo na inonareo tsy maninona zany fa fanak'Andriamanitra asary-piaro amin'ireo Andriamanitra. Tsy mbola nahita ry havana fijejona tsy nitondra nakany amin'ny fitsangatsangana zany tena teneniko anao zany. Mety isy teny aminao ranabavy sy rahalahy io Andriamanitra tsy mijery ivelany fa ny any anatiny any fa mbola tsy nahita olona ny anaty anaty fijejona ka tsy tafalatsaka tanaty fitsangatsangana tena teneniko anao zany ry havana malala. Tsy mbola nahitana zany ary nisy tenin'Andriamanitra nanao hoe Jeremia 7:20 rahalahy Mario ka tsika mbola tsy mifampiresaka hoe firy taona Mose dia tsy tadidiko hoe tanora zandra sa tanora zokiny. Mety Mario zany zao ny tanora mety zoky indrindra amin'ny tanora zandra ny ohatra. Alleluia. Jeremia 7:20 andiny 7:20 zao ry havana malala. Jeremia 7:20 andiny 7:20 andiny 7:20
fara-paminany tokoa reo araha ao amin'ny tenin Jehova dia aoka ifona amin'ny Jehova tompony maro izy mba tsy ho lasa ny Babilôna koa ny fanakasisa ao an-tranon'i Jehova sy ao an-tranon'ny mpanjakan'i Joda sy ato a Jerosalema. Mety amin'izao fotoana izao ianao amin'izao andro farany izao ianao lasa baby daholo ny olona mitovy aminao. Fa za samy teny aminao manao hoe okinao hivavaka, okinao hifona. Fa na ho baba aza ny fanaka rehetra, Andriamanitra mbola manana fanantenana. Fa raha mifona amin'ny Jehova ianao dia tsy ho lasan'ny Babilôna ny fahatandoranao. Tsy ho lasan'ny Babilôna ianao le fanaka sarobidy io. Halleloja. Ary zao angeravana ny tena ampahirezako anao araka ny teniko taminao teo, Andriamanitra tsy tsika mametraka ny tenatsika. Ianao aza mba mametraka ny tenanao zany hoe za fanaka volamena, za fanaka volafotsy, reto fanaka hazo, hito moa dia fanaka tany mihitsy. Tsy nisy an'izany. Andriamanitra mahafantatra. Andriamanitra mahafantatra ny toerana tokony asianatsika. Raha fijery ny olombelona sy ny Andriamanitra dia mifanohatra. Olombelona fanenoantsika ny feon'Andriamanitra. Zany tsy tokony akivy atsika ry havana na dia tsika eto amin'ity fandaharana ity fotsiny aza. Na ankolaka na mivatana nge misy fotoana misy miteny any hoe siza koa ary ty rangaty mba pastera avy aiza izy tony. Zao ry havana malala, za tsy pastera, tsy voatery mila an'izany anarana zany ahako. Fa ny zavatra fantatra dia zao, za ampiasain'Andriamanitra, za manaiky ampiasain'Andriamanitra. Ary teny amin'ny fitany mihitsy ny angako io ary raha ditra sy fiainana zany tsisy tantarainao anazy zany fa fantatro zany. Halleloja. Rehefa ny amin'ny asan'ny apôstôly toko fahasivy rehefa niova fo Paoly, rehefa niova fo Saoly, hoy tena Andriamanitra ny amin'ny dininy voalohany, ary Saoly mbola nifofofo fandraholana famonoana tamin'ny mpianatra. Tena kao ampisorona betsika nangataka taratasy taminy ho any amin'ny sinagoga any Damaskosy mba hoentiny mifatotra ho any Jerosalema za rehetra hitany momba le fampianarana zany nalàna vavy fampianarana izy, fampianaran'ny Paoly sy Silas sy Petera sy Jona sy Jakoba zareo ny finoana kristianina. Fa fantatsika ny tantara rehefa nandeha tamin'ny lalambe any Damaskosy i Saoly dia nisy mazava manjelanjelatra dia nilatsaka avy eny ambony soavaly izy. Ary rehefa nilatsaka avy teny izy tsy nahita na inona intsony fa jambena lasa jambo. Dia nisy feo niantso nanao hoe Saoly Saoly, nahoana no manenjika ahy ianao? Nanomboka teo nitantanina izy niala teo, nisy nitantana niala azy teo. Petretinao any amin'ny asan'ny apôstôly toko fahasivy andininy fahatelo amby folo, andininy fahafolo. Efa tsy nahita telona sy tsy nihinana sy tsy nisotro zany Saoly dia nisy mpianatra anankiray andininy fahafolo tany Damaskosy atao hoe Ananiasy. Ary hoy ny tompo taminy tamin'ny fahitana, ry Ananiasy, dia hoy izy, ity tompoko. Ary hoy ny tompo taminy, mitsangana ka mandehana amin'ny lalana atao hoe Imahitsy ka izao hatran'ny Jodasy izay lehilahy atao hoe Saoly avy amin'ny Tarsosy, fa indro efa mivavaka izy. Halleluja. Dia jerena nge fahitany olona, fahitany Ananiasy izay tsy iza fa mpianatra Jesosy. Ny fahitany Ananiasy any Saoly dia zao. Ary izy efa nahita lehilahy atao hoe Ananiasy niditra ka nametra tanana taminy mba hiditra indray masony. Fa mbola namaly Ananiasy, ary Ananiasy namaly hoe tompoko, efa reko tamin'ny maro ny habeny ratsy nataon'izany lehilahy zany sy tamin'ny olonao masina tany Jerosalema. Ary manana fahefana koa izy aty hamatitra mpisorona be sy hamatitra zay rehetra miantso ny anaranao. Ry havana, efa fantatry ny olona raha i Paoly, fantatry ny olona raha ohatra raha i Saoly. Fa raha ny fahitan'ny olona ny Saoly mbola ratsy noho ny fanaka tany na ny fanaka hazo. Ary natoka ny olona miteny hoe i Saoly ve tsy fantatro, ny olona rehetra tsisy tsy mahafantatra an'iny. Ozy ny olona efa mitory teny zao raha sy ranabavy avy nareo mitory teny ato, dia ozy ny olona fantatro loatra raha iny olona iny.
efa reko tamin'ny maro ny abeany ratsy nataony zany lehilahy zany avana raha ny olona no mijery anao dia fanaka tena tsisy ilananao ny olona mahitanao toy ny olona mba fanaka inona koa reto ny vidin'Andriamanitra tony ha andiny fa 7 andiny fa 5 fa hoy ny tompo taminy mandehana fa fanaka voafidy izy ho fitondrana ny anaraka eo anatrehan'ny jentrisy sy ny mpanjaka sy ny zanak'Israely ry havana malala ny zava-mafaly fa vao mafaly tiako tenenanao androany dia zao tsy anjaranao misy amintsika miteny za efa mpanota ataoko ahoana ny andeha hivavaka zany za zany dia tsy manana ho avy mamirapiratra amin'ny asan'Andriamanitra na mety ny olona no mitenao hitako ny aratsinao tsisy tsy mahalala ny ditranao enao zao ve mba andeha hanompo an'Andriamanitra nandatsy ho any amin'ny saoly ny olona ry havana na dia mpianatra Jesosy aza za tsy ho any fa reko tamin'ny maro ny abeany ratsy nataony zany lehilahy zany fa Andriamanitra manana ny teny ho tenen'androany ho ny ten'Andriamanitra hoe mandehana fa efa fanaka voafidy izy efa fanaka voafidy ho fitondrana ny anarako eo anatrehan'ny jentrisy sy ny mpanjaka ary ny zanak'Israely ry havana malala fanaka farak'izay nalambaraky zany Saoly zany fanaka tena tsy nisy nilahana azy namotika ny asan'Andriamanitra nanenjika ny mpino fa aika ny fidin'Andriamanitra no fidiko ny tenin'Andriamanitra no fidiko ho fampisehoana ny voninahitro ho fitondrana ny anarako ry havana malala tsy anjaran'ny olona ny mifidy ny endriky ny fanaka tsy anjaran'ny olona no mitsara anao fa rehefa Andriamanitra no mifidy anao na manomboka any amin'ny fotaka ianao tsy ariny maripatonga anao any amin'ny volamena ary Paoly dia raha antsika malala fa anisany navita betsaka indray tamin'ny mpianatra izy raha fanaka ry havana azoko antoka volameny Paoly raha niala teto iza ny natonga azo volamena le mpanefy tsy Paoly ny tena za atao volamena fa Andriamanitra ny tena tsy anareo no nifidy fa za no nifidy anareo mba hamo ry havana malala ianao meno ana io androany halleloia manomboka androany amboariny fisainanao anisan'ny sakana re mahatonga antsika tsy androso dia mety fitsaran'ny olona atsika sy ny fitsarantsika ny tenatsika ny fitenenantsika eo amin'ny fiainantsika hoe za indray dia tsisy ninona ho haiko zany tsisy ninona ho fantatro zany fa za teteny aminao ry havana malala tsy anjaranao zany anjaran'Andriamanitra reo ankizy rehetrrehetra nanolo teny reo dia zao natso ny fitiavan'Andriamanitra reo tsy miandry anao madio no fidin'Andriamanitra ataoko fanaka fitondrana ny anarako izy halleloia mety tonga tany a Babilôna mihitsy ianao androany fa za hivavaka ho anao androany amin'izao andro farany zao ry havako malala amin'izao fotoana farany za dia mbola mamerina ny teniko aminao foana isan'andro zao amin'ny baiboly tsy loza manambana tsofa efa loza mitatao efa loza efa ombiankoditra ho andreo izay tsy manana an'Andriamanitra ho tompo sy mpamonjy ny fiainana ho andreo izay tsy nandray an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana ary ho avy ny fotoana isy zara roa ho ny ten'Andriamanitra ho avy ny fotoana hitonga eo amin'ny Jesosy ny olona rehetra zange fanaka zange le ohatra zao fanaka volamena sy ny volafotsy fa mindrapo be zany volafotsy zany za teneniko anao ho avy fotoana mbola nazavananao an'izany fa ao anatintsika efa mivavaka zao misy aloha fanaka tany misy mifanaka hazo reny tsy resahana ntsony reny fa eo amin'ny mpivavaka io mbola misy ny fanaka volamena misy ny volafotsy fa za teteny aminao androany aza manaiky anao raha tsy tonga volamena tena azonao angatahana zany ry havana azonao angatahana amin'ny alalan'ny etaetan'Andriamanitra hoe za Jesosy
za mangetaetanao sy ny olona ny anefanao volamena fa le Andriamanitra tompon'ny tempoly ametraka anao ho volamena haingo ny tempoly za mampiry anao androandro halleloia tokony ho lasa lavitra ianao tsisy manahaka anao tsy ho lasa mpanompon'Andriamanitra tsisy manahaka anao tsy ho lasa mpitorotely tsisy manahaka anao tsy ho lasa mpitarika ny olona ho an'ny an-danitra midika amin'izany ianao efa ho andry halleloia maherezy ianao fantaro manompoka androany efa nofidian'Andriamanitra saoly efa nofidiana ny olona tsy sana anatinazy satria ratsy ny olona mety tsy sama anatina anao fa ratsy fa Andriamanitra mihitsy ny maniraka ty tenin'Andriamanitra ty androany mandehana afanaka voafidy izy ho fitondrana ny anarako maherezy ianao ho tahin'Andriamanitra ny ianao mandrosoa amin'ny asan'Andriamanitra mandrosoa fa miandry anao ny tempoly dia samy maheritsika rehetrarehetra mino fa anatin'ny tery ity tsika rehetrarehetra rehefa aorinan'ity vavaka ity dia samy an'olo tena isika za andro mangataka anao mihitsy any amin'ny tenina zay misy anao any hoe ataontsika hivavaka amin'izao fotoana zao rehefa hivavaka tsika dia teneny mihitsy za nge Jesosy fahitako ary efa nitenen'ny olona tamiko fa fanakatany mihitsy ny ahako fanaka hazo tsy ry havana malala raha ao anatinao ny faniriana raha ao anatinao ny etaeta Andriamanitra mahita ny toe-ponao Andriamanitra mahita ny toe-ponao Andriamanitra niraka ny anjeliny androany aniraka ny fanahin'ny masina Andriamanitra androany hamangy anao amin'ny toerana izay misy anao dia hiteny izy manao hoe fanahy masina vangio fa fanaka efa nofidiko izy za no nifidy azy mba ho fanaka fampisehombony nahitra ho fitondrana ny anarako raha olombelona ny fanahy masina raha nafaka ny ady hevitra mihitsy Andriamanitra fotaka be mihitsy le olona ny ranao soa ihany fa Andriamanitra ny tenina anao hoe mandehana Jesosy ny teny hoe mandehana fa efa voafidy izy halleloia za ravana tsy te hisalasala ray minitra ary fa za te hiteny fa sika rehetrarehetra eto voafidy isika voafidy ary tany anatin'ny fotaka mihitsy ny nangalanantsika mba hararoty ry havako raha amin'izao andro farany zao misy dinga nampiakaran'Andriamanitra anao fa tianao atao fanaka volamena ianao homem-boninahitra ianao fa tsy hoalaim-baraka fanaka tena mahafinaritra tiano rehare inona reny aminao hery sy tanjaka fatanorana tsara tareha tsarambika talenta maro isan-karazany mety efa nahazo taona ihany koa ianao mety misy pikabary ny fahaizanao mitendry avana malala angatao fa ho ataon'Andriamanitra fanaka ao amin'ny tempoly ianao dia zay rehetra eny aminao ampiasao hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra manomboka androany tianao Jesosy sitrak'Andriamanitra ny hafa-baraka azy ianao ny sitrak'Andriamanitra dia ny atonga antsika hitondra ny anaratra vao mahita anao ny olona dia mahita an'Andriamanitra maheno anao miteny ny olona dia mare feo an'Andriamanitra halleloia ao ny manome vany ao ny manome voninahitra amin'ny devoly amin'ny talentany sy ny tsara tarehy Andriamanitra fa tsika na maro isany olona manome voninahitra an'Andriamanitra raha za manokana ry havana ny tombonandroko ny fotoana ananako ny fatambrako ny amiko manontolo isehoako eo amin'ny tempolin'Andriamanitra mbola tsy fantatra zay toerana napetrak'Andriamanitra amiko na volamena na volafotsy izy malala an'izany fa ny zavatra azoko antoka tsy fanakatany ary tsy fanakahazo intsony ary havana malala na dia ratsy noho izany azany ny angako tao amin'i Jesosy halleloia mandeha dingana ny fiarahantsika amin'Andriamanitra fa ny zava-mahafinaritra dia zao misy mahay manao dika dava ry havana malala
tsy voatery hoe tany ianao dia ivadika hazo anao dia ivadika volafotsy zay vo ivadika volamena ozy ny olona mbola dingana lafa raha izany tsy maintsy ho dingana lalovana dia taka ny mianatra ny ampianarana ihany tsika tsy riavana Andriamanitra afaka manova maizina lasa mazava anatin'ny ray mpimaso anatin'ny teny anankiray io fiainanao io afaka vadika Andriamanitra ao anatin'ny ray mpimaso ao anatin'ny fotoana itenenanao hoe Jesosy io ity aman'olo tenao anao atolotro anao ny fiainako atolotro anao ny tenako ampiasao aho irao aho halleluja sa mihitsika rehetrarehetra amin'izao fotoana izao manolo tena dia tenenao Jesosy io ny androko sisa rehetra ny androko sisa rehetra apetrako atolotro anjakanao Jesosy fantaro manana programa matipaika ao amin'ny fiainanao Andriamanitra mba tiany zasy ianao ho fanaka sarobidy eo amin'ny tempolony ny ravana malala mba tiany zasy ianao halleluja ho reharehany eo anatrehan'izao tontolo izao Andriamanitra natoy izao anao mety manana diplôma be anao Andriamanitra natoy izao anao mba reharehan'Andriamanitra rehefa zany hoe manana olona manompo azy manam-pahaizany zany salama tsara ianao tsara tarebe mihitsy ianao mba reharehan'Andriamanitra mahita anao rehavana manompo an'Andriamanitra ianao io manan-javatra ianao ary tiany Jesosy reharehany ianao zanany ianao dia asany tanany miandrana aminao zava-dehibe Andriamanitra atoloriny tenanao dia teneno androany Jesosy io za mba atao fanaka omem-boninahitra hazavelanao afaka ho fanaka ho alaim-baraka mandrakizay aho fa ity aman'olo tena ho anao ity amanolotra ny tenako manolotra ny fiainako anao sotra Jesosy sotra Jesosy raha izy Jesosy ny fanorantenanay androany aho nahazo fanaka maro ianao teto androany eto any amin'ny tempolinao zay tany a Babilôna eto miveninao a Jerosalema fa ao amin'ny tempolinao ny ilainanay ao amin'ny tempolinao ny ilaina fanaka volamena sy volafotsy Jesosy io mety misy miainga eto androany mbola avy tanatina faharatsiana tanteraka mihitsy zany olona zany Jesosy io androany voniny zay hambabo volafotsy sy volamena Jesosy io araka amin'ny voalaza ao amin'ny Naoma Jesosy aho mamamby volamena anaovana fanaka mafinaritra engany ho famambona Jesosy aho engany Jesosy ho famambona Jesosy malala izao toroteny tao dia famambona fanan'olona tsy famambona vola sy arena fa famambona volafotsy volamena hoentinao aminao anaovaka fanaka mafinaritra ta io foana zafantaran'izao Jesosy ta io ireo mpiara-miasa rehetra mba ho toeram-pamambona volafotsy sy volamena isan'andro zao fandaran'izao hoentinao amin'ny tempolinao Andriamanitra fa maro ny fanaka volamena sy volafotsy babony Nebokadnezara amin'izao fotoana izao misy rehefa isotroana toka sy ny sisany amin'ny tranony Belsazara fa izay kosa Andriamanitra sady venina ao amin'ny tempoly no amerina ny maro ao amin'ny tempolin'Andriamanitra ho voninahitry ny Andriamanitra misaotra Jesosy misaotra raha io halleluja amen halleluja za mino fa voaren'Andriamanitra ny fanorantenantsika rehetrarehetra ary za mino fa misy olona maro naverin'Andriamanitra ho fanaka sarobidy hiverina any amin'ny tempoly any no ilananao any no ilanantsika mahirezy ianao tahin'Andriamanitra ianao ho tsaronao manokana ity fotoanandroany nanoranao teny ity fa dia azagaga raha ho tafiana voninahitra indray ianao manomboka androany azagaga raha ho tafiana voninahitra indray ny fiainanao
manomboka andro andeha ataontsika zany hira mahafinaritra zany fanolorantsika androrantsika tenatsika ary farovatsika veloma ihany koa de ataonao fandroana tena mahafinaritra be tsika tena tsisy miafina aminao tompo ny lalana nalehako fa zao fotaka ny angako tsisy niafina taminao fa ankehitriny resy lahatra tokoa ao amin'ny tempolinao ihany ny maso halleloia tsy miafina aminao tompo halleloia tsisy zay tsy hitanao tsy misy tsy nataoko hoe rehefa mety ho adalana ilomanosako avoko itia Jehova itiny fokotsy social itoety anzakao halleluia maiza izy itoban'Andriamanitra anao androany avany amin'ny Bely Sazara ianao iverinany amin'ny tempoly teneny fotsiny hoe vonina Jesosy halleluia ankehitriny anefa raha eo resy lahatra rety tany manga sy hazo rehetrarehetra rety Jesosy ao aminao ihany manaradianao ihany naverina ny voninahitra eo amin'ny fiainanay vonina ijoro rehetra vonina ijoro halleluia tsy antso no marina fotaka sy tany manga teo tonga volamena sarato ny tananao teneny hoe itiny fokotsy Jesosy halleluia naiza tompo halleluia ambasitraka raha io niverenako za teteny aminao fa sitrak'Andriamanitra niverenanao sarikaro aminao Jesosy malahelo anao Andriamanitra halleluia raha esy raha malala tena vonina iverinao ambala halleluia tsika rehetra nanatanana iteny hoe tenene itiny fokotsy Jesosy halleluia de tenene naiza ho amba misy naiza nanranao hafa vonina halleluia mitsy anao hoe itiny fokotsy Jesosy fa hitoety antsakao halleluia amen Jesosy halleluia za le avana tena resy lahatra androany fa tena misy olona maro eto averin'Andriamanitra ny voninany tena ho atafin'Andriamanitra anao ane ny voninany mety fa fahambaraka ny ainanao talohany zao mety tsy mitsahatry ny milatsaka amin'ny tany ny fiainanao fa mba fantatrao tsy hira fotsiny nataonao teo androany sy ny hira nataontsika teto androany fa ade teny aminao androany fa ho afaky ianao any an-tranon'ny Nebokadnezara ny fiainanao androany ny tokantranonao ny aminao manontolo ho batain'Andriamanitra iverinany Jerosalema ianao ao amin'ny fanaka ao amin'ny tempoly
no mendrikanao fanaka sarobidy volamena sy volafotsy samy maherintsika de ataontsika ty rity amaranako ny fotoana androany tsy maintsy falifaly mitsakana ataony amizay tsika ny tokantrano any halleloia olona miverina voninahitra zany veravina tsy olona tokony ho faly de ataontsika zany afaka jesosy afaka ny gadra koa tena hotahin'Andriamanitra ny ianao tena Andriamanitra merina ny voninahiny eo amin'ny fiainanao de olona afaka izasanao ty tsika veloma tsakana de atao hideran'Andriamanitra Andriamanitra merina anao eo amin'ny voninahiny eo amin'ny tempolony ao Jerusalema halleluia verina amileny ny fiainanao tsara no teo aloha halleluia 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 vovonja halleluia halleluia azoko lanitra asaramanitra eto fa lasa zanak'Andriamanitra andraitsika tsy mbetanana tsony ao soany abely sazara tsony jesosy alasa mangasira awa tenubuasira awa tepolo Jerusalema non si rata le fanaka volamena spanaka volafotsy halleluia aiza dao le fanaka volamena sy volafotsy reo halleluia tavoninahitra Andriamanitra ianao manompo androany malika iverinao amin'ny tempolony Jerusalema tsy afa-baraky zany tsony ianao raha iso amin'ny anaran'i Jesosy zany tsy adany fafahabaraky zany tsony no fihinanao afaka ianao zavatra namatopatotra fafahabaraka fahasopanatenana afaka amizany ianao halleluia mandresy ianao halleluia tany manga zegny atsika fanaka tany fanaka hazo fahaza miverin-dalana tsony so de volamena lasa hazo tany eo nay fahasoavan'Andriamanitra anatoy zao anao any amin'ny bokyny lanitra any ny anaranao nosoratana halleluia mampetona atsika rapitsoalina misevira sasany ao afantarana vatakafiandrenana sotananahitra ny atramo farany za mety fa anovany fiainanao reny fitombavaka zay ny rahantsika tamin'Andriamanitra teto androany halleluia madana mifaly amerina ny fiainanao amin'olo rehetra no fitoalohany e Jesosy halleluia sotranao nahatiny atrafarany voninahitra veritsika ho any Jesosy reny any halleluia samita in'Andriamanitra fa zay zay niaraka taminareo teto androany halleluia amen